coronavirus. Voalohany indrindra, manasà tanana matetika amin'ny savony sy ny rano. Faharoa, tampeno amin'ny lanton-tsandry ny vava sy ny orona raha mikohaka na mievina. Atao fahazarana ny tsy mandrora na mandrehoka eny amin'ny tany. Atao fahazarana ihany koa ny tsy mifandray tanana rehefa mifampiarahaba. Raha mila torohevitra ara-pahasalamana na misy tranga mampiahiahy dia antsoy ny 910 na 910 amby. I feel good! Limitation à deux vitesses. Ahenoanao ny vaovao mafana mivantana amin'ny fomba mivantambatana. Vava ray, feo dimy. I feel good! Ah, arahaba Raintsy e. Ah, tafahoana isika. Ah, inona ny varezaka? Ah. Sady faly mahafantatra ity moa zany le le Efa mifankahalala hatry ny ela isika Ty Raintsy. le tovovavy vatolampy ampiandizan'ny vanjy ty. Izy izay. Ay, ay, zay aloha vao Tonga nahita teo azy. zay hoe hira dimy avy hatrany. Hono ah Raintsy. Zay faly be mahita anao indray ah. Manao ahoana ny fanomanana ny hetsika samihafa tanatin'izay fihibohana vao firy volana izay? Tena manontany afo maty ianao Raisa. Tena manontany ny orinona ny ny any Ambalahana ary hatramin'ny fehikibo na manana alika ko inona. Fa inona indray ianao? Hitambara indray Raintsy a. Inona indray ity vaovao be ity efa Hono a, izay tonga hoe nandrasana malina. nisotro ronono mihitsy raha ity Le zavatra fisotro vaovao Dia aiza ve manomboka ho izay efa alalahana. efa nandrasana mihitsy hoe efa tsatra tanteraka raha ity izay vao mivoaka hono hoe azo atao indray. Misy Tena hoe karazany izy io Raintsy a. Misy mandatsa karazany. mpisotro ronono mihitsy Inona avy le izany. karazany? Misy karazany ary le izy lasa atao hira. Ny tantara dia mbola mitohy, ny fitroana efa nafoy. Ny tantara tena mitohy, ny tavoahangy manao aleloia. Ny akondro natao hitsapeta, ny fary ny rano ny vetaveta. Nisy ny nahandro ambarika, zay nahitana ny fika. Vazo Kaleoka, Vazo miteny. Potivoara, Ray, roa. Tanikambariaka, Telo. Randohapotsy. Rano Antandropotsy. Rano Antandropotsy. Misaotra betsaka. Zay ange taty aoriana zay tamin'ny efa misy bosoa e. Fa ny tena olana anie izao ankoatran'izay aloha e. Zalahy zany mitondra hoe tonga dia atao anaty tavoahangy sa le taloha ihany de hoy zah hoe zany hoa efa tsy izy intsony. Raha zo vitan'io tamiko efa tsy efa takiny fa zao aloha ny resaka contrat tsisy misy ny raim-poza. Ka zay anie eo amin'ny mahavariana Zany zay. zany Mademoiselle Larissa saika atao mpihira fa tsy misy rehefa noforoniko anao fa tsisy tonony mihitsy taratasy fotsifotsy. Larissa miomana Dia ny ianao. gitara no natao misimisy sady zao ny olana amin'ilay gitara ie Mademoiselle Larissa e. Efa namidy tsirairay le corde. Tena ray raha tsisy tsony mihitsy na singany ray. Anankiroa sisa ny eo zao. Aiza. Dia ny anankiray indray nefa nisokirana vaky tavoahangy tsy maintsy ho tapahana ohatran'izao. Manahirana ity rangahy. Ny hira tsisy vanona, ny tena môsimôsy tsy mahita vony, ny tsisy. Za ange nanantena Raintsy hoe hitondra gitara ianao androany. Efa hoe le gitara ara namidy. Hay no nampalahelo Io ahy. anie ny olana anie corde roa sisa fa fa mbola tsisy Ah, tarehiny io. le basy Mbola mbola ao a. ho alain Soavinarika io gitara io atao kitay io. Ah, ohatran'ny endriky bainay taloha. De zao ah. Mahereza Raintsy e, Eny atao ary. ahoana? De ahoana moa zany zao aloha le hafatra apetrako a. Manomboka izao zany ah de ny gasy ny ambony indrindra ery amin'ny etazera. De eto ambanimbany zany a, le efa fihinako taloha, le nahazo alalana, ery ambany indrindra am'zay ry lafo vidy, de any am farany ambany ny asitrika, zany hoe efa tsy ranona, sady ny olana anie zao e, efa misotro rhum hono de lasa miteny frantsay, de rehefa zany hono, rehefa misotro whisky hono lasa miteny anglisy. Zay kosa aloha teny anglisy manko le Eh, whisky de raha hisotro toaka gasy zany de GNB, miteny inona? Teny ratsy izy, ah? Johnny Walker. Teny gasy ka. Rehefa, rehefa mis-, lazaiko anao, rehefa misotro an'le galioka, lasa manao ohabolana, lasa manao haiteny, lasa mifananatranatra, endrey tsara teny. Ray volan'ny fiteny malagasy ange ny Teny volana inona? jona Teny ratsy ange teny gasy fa tsy ho be. I feel good! Limitation à deux vitesses. Ahenoanao ny vaovao mafana mivantana amin'ny fomba mivantambatana. Vava ray, feo dimy. I feel good! Inona moa no tsy efa entin'ny rivotra e? Tsy miova fandaharana. Rivotra tsy miala aminao zany! Ohatran'ny fahalalanareo azy hatramin'izay ihany an! Rivotra ahitanareo ny hevitry ny samy hafa mokondoha kanefa dia mitovy hevitra. Vava efatra, hevitra iray. Gottlieb, Eric, Honorat, Francis Dupont. Ny fandaharana anefa dia tsy mialon-jafy ka mampiditra ireo manam-pahaizana manokana momba ny toe-javatra anankiray. Alatsinainy, talata, alarobia, alakamisy, zoma, sabotsy. Manomboka amin'ny 7 ora sasany ka hatramin'ny 9 ora sasany maraina. Sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikanikany ianao miraikitra e! Tsy mandeha amin'ny zelone fa tianareo foana e! Orange. Galana, miaro ny fahasalaman'ny mpandeha taxi-be. Alu, distributeur de menuiserie aluminium. Ah, arahaba tompoko lahy, arahaba tompoko vavy. Fandaharana rivotra izao arahinao izao. Efa nisantariny I feel good teo. Ny onjampeo ahenoanao anay isan-karazany fa tsy adinoina ny hoe isaky ny talata sy ny zoma dia misy ny sary manatevina ny feo henonareo. Zao izao moa zany hita tsara zao. Hita tsara ianao zao, hita tsara mihitsy ianao. Hita hita tsara zao. Io ianao e. Le Ah, zoma farany ty tsy androany maintsy tsy. resaka ny Ratsiry ihany hoe sary sy feo ty. Le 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 I feel good teo moa fa mandeha. Fa mandeha ohatran'ny hoe misy sary. Misy Misy sary fa hoe efa ao anatin'le move. Voarakitra, voarakitra iny. Ny manohana ny fandaharana dia ny Orange, ary eo koa ny Galana, ary eo koa ny Alu. Ary tsisy tsisy le zavajavatra mipetrapetraka eto rehetra Ny- Ka tsy notononiko ilay izy satria ilay zavatra tsy hitantsika eo dia tsy Fa nefa notononiko izy ilay manohana izy. sa tsy? Mpanohana zany reny matoa tsy aoko. Manohana izy fa amin'ny fotoana sy Ah, tsy andro eo izy androany ka. any Tsy androany manohana izy fotsiny androany izy zany. tsy eo. Androany izy Androany tsy eo. ihany izy tsy teo. Fa le le Ho avy manohana izy. androany Mbola ho avy izy. Le manohana androany manome io koa e. Inona daholo moa le izy teo? Ny Orange, ny Ah, Galana ary crédit ny ô. Alu. Lasantsy ô. Io. Varavarankely ô. Inona ny alu? Iny e, ny aluminium, ny Aluminium. Ah, sy mety tsara mihitsy zany. Aleo alu Anaty le lasantsy eo sotroina. am'le varavarankely alu aho de de omeko crédit ohatrohatran'izay. Ah. Fa izy mba omeo alu sotroina. De miarahaba antsika aloha amin'izao marainan'ny zoma, zoma. Zoma faha 19 ny volana ny jona. volana jona, efatra andro sahady izay. Indreto eto Baron, Larissa, Rainibozy, Francis, Gottlieb, eo ny teknisianina Mahandry sy Keo. Ah. Ny anahy tonga de Hafaliana autodidacte. nanaovana izay mety Ny ahy iny amin'ity sisa ny resaka hitanareo androany ry havana. ity. Gel lubrifiant. Manana koa fa nina kely. Ie. Ino? Ah, manana zavatra Ohatran'ny ohatran'iny lasa aho. ohatran'ny hoe obsédé moa fiantso azy moa na izany ary fa ny Ndao. mangatsiaka. Voamason'ny Baron Tsy ny nangatsiaka androany. Omaly. Eh, mba tsy Tsy nangatsiaka 14 mihitsy ka. degré androany io maraina io. Inona moa ny Raha antony? ohatra ka 11 sy ny takona ny ny- lasa misy écran Zao. izy. Asio jiro Zao le izy e. de amizay ma Zay misy de- projecteur. Ny Mety. sofina no Misy hita. réflecteur. Asio jiro eo amin'ny andro lahy de misy lasa réflecteur le izy mba manome hazavana aty aminay maizimaizina aty. Zay ko mavola re mainty io. Ah, ah, ka amizay mba mampatazatazana zay ko. Zay ny zao sarotra hita mihitsy. Le micro koa ambo apekaro Larissa, kely. somary makaty ianao dia amizay mba Omaly Real misy de iray Madrid metatra elanelanareo nihaona tamin'ny mianadahy. Valence nandresy 3-0 moa Real de Tapany kely Madrid. tafatsy marina fa ato e. Ahoana moa zany? 3-0 Real de Madrid. Nandresy 3-0 Real. 3-0. Fa Iza i koa? Manchester City sy Arsenal tsy fantako firy sy firy ny hafaran'le izy satria nanomboka le izy de 0-0. Za moa Mazava ho zany azy. de ny azo tenenina ny olona zany de i David no nandresy tamin'ny Goliath. Top Chef. David moa ary dia resy i Adrien be volombava. Fa tsy hitako tompoko le sakafo ao azay mpankafy an'ireny resaka sakafo ireny namerina nijery fanindroany tamin'ny maly fa efa fantatra ny valiny. David moa ho anareo izay fifaninanana Efa tsy David ve tsy mihinan-kanina Goliath e? izy io. Amin'le resaka baolina le niresahan'ny lahy le maly le misy sary le amin'ny gradin. Raha zary zareo aloha tsy asiana zany hoe ho an'ny mpijery télé moa le izy zany. Raha koa Fa sary. nen'ny Barça misy sary namboarina 3D aty amin'ny montage. Fa nen'le Real maly a, misy ohatran'ny labasy be misy sarin'olona ny ampahany amin'le gradin izay hafahafa le izy aloha. Hafahafa le izy. De zahako mitantara amintsika mpankafy baolina satria za tena mpankafy baolina, aretina angamba mahazo ahy. Zany hoe vokatry ny confinement, vokatry ny coronavirus, vokatry ny moral ao anatin'le mangatsiaka sy ny sisa, tady tsy azo fi, tady tsy hiverina ho adalam-baolina. Tsy haiko misy an'izany ato amiko zany tao am'le izy. Tsy haiko na hoe le le tsy tsy le tsisy mpijery le Tsisy koa aloha mpijery. izy kely an'izany De le ve? ambiance an'le mpijery ao anatin'le izy Rehefa satria tena- ao anatin'le baolina daholo tsina De sady le efa mpilalao tara le aloha mijery ambiance télé le ve? horakoraka sisa. Raha mijery télé nge ialahy zany tonga de mametra tena ao anatin'le gradin misy olona tsy tena izy de mihaino an'le mioraka de tokony savahy ny jeu na ny lalao an'ny mpanao baolina rehefa nijerena le Real le Barça sy ny ny Juventus a, milamina tsara le rony. Nandinika ary aho hoe matavy ve ry zalahy ohatra na kamokamo ve ry zalahy, tena mitovy an'izy talohany. Izy moa zany ao anaty maha pro azy tsy maintsy tsy maintsy nitaiza tena izy tao anelanela. Hitantsika ihany ny faneva Ima reny, ny Imaly moa zany ahako Moa saika va saika tak le nanao manao- kilalao teny hoe Kotofotsy sy Ima fa nefa inona moa nahatonga an'izay resaka Ima Faneva Maly zay? Eric Faneva sy le Faneva Eh. Ima le izy. Ka ny fanamarihana de Eric Faneva zany mpilalao baolina kitra tokoa kay fa Tao amin'ny tsy fa tsy club Faneva Ima M. fa tao amin'ny Scorpion Eric Fa Eric Faneva. Faneva le Fa Faneva miakatra avy ety amin'ny Scorpion ilany sa ankavanana raha tsy diso club aho. Défense izy a, de izy a lay mitovy amin'ny Christian Karambeu sy Marcelo ho an'izay mpankafy. Fa nahatonga ny Miakatra Faneva Eric Ima Faneva. Faneva Andriatsima. Ale ale Ima any le Le Ima Ima any any amin'le farany iny. Andriatsima no nahatonga azy hoe Faneva Andriatsima, Faneva Ima. Fa le Faneva iray Eric Faneva tena tsisy firaisana aminy mihitsy. Any raha Eric Ah, de Faneva mbola isaorana e. manao baolina Ah, Eric isaorana ny Faneva mpanome am'izao. ny fanazavana fa maromaro nareo nanome fanazavana sy fanampy fanitsiana zay ho vakiko eto angamba zay ho tadidiko eo fa ho jereko vetivety le izy a, ankoatra ny miampy ray ny olona matin'ny coronavirus omaly indray, satria zao koa aloha e, raha ohatra ka hoe niampy le olona voan'ny coronavirus, ny isan'ny olona voany na ny isan'ny olona matiny, le olona voany ireo dia tsy hoe voany tamin'ny afakomaly akory ka omaly le chiffre no nomena, fa olona efa ni-prélevena, zany hoe efa nalaina mialoha efa ela be ny kasinga tany aminy tany, de zay vao nivaly ny fitsapana natao taminy. Ka ny tamin'ny afakomaly zao ohatra raha ny tenenin'ny le docteur le professeur Vololontiana iny dia fitsapana zay fakana kasinga nanomboka tamin'ny fahadimy ny volana jona ka hatramin'ny faha-11 ny volana jona. Zany hoe fa nandritra ny herinandro teo eo zany a, zay vao nivaly le izy, de zay vao tafiditra ao anatin'le statistika nomena tamin'ny afakomaly iny. Ka noho izany raha ohatra ka ohatra zany hoe, ah, naka test ianao, naka prélèvement ianao omaly, de aza mieritreritra ny hoe hivaly 48 heures de mivaly e, 48 heures le izy raha ny tokony ho izy, fa tsy maharaka intsony ireo fanaovana test eto amintsika eto reto satria Ka le tsy ampy le zay izy. le resaka anontaniako kely raha misy olona zany te atsitrapo be te andeha hanao test tokoa de aiza izy no mandeha? Ah, ohatra hoe Ka ny tena olana de tsy olona maharaka tsotra. am'izay, tsy maharaka an'izay le Tsy. test zao a. Ary ahoana ny Fa aleo fisafidianana zay ny ahiahiana test? no testena. Mandoa vola. De na Fa efa mandeha misy ry inona kosa ve izy ka Aiza mitondra maka tena BPM. hoe za De aiza maka vola? De makeny Zay- tonga de zay- makeny a Befelatanana ianao a, na Fa makeny manome. amin'ireny toerana misy an'ireny. Iza manome? Tsy Misy hôpitaly. Befelatanana sy Anosiala ihany aloha no tany amin'ny voalohany. Ny anaovana test? Befelatanana sy Anosiala any ianao no manao prélèvement, fa ny test tsy maintsy any amin'ny Institut. Institut Pasteur ihany. Fa eo Fa indray ny- zao zany izy efa misy an'le hoe eo amin'ny Joseph Ravoahangy Andrianavalona, efa misy an'le Charles Mérieux, de efa Misy an'le manao an'ireny- mobile. Le mobile any Toamasina raha tsy diso aho. De ry zareo zany ankehitriny aloha no misafidy ny dokotera sy ny ohatran'izany hoe vy reto atao hoe mahazo mitondra gitara ve tompoko de manolotra hira dimy Azafady ohatra de manao Francis. test satria tsisy Ary vola. baronina aza memeo. Zay mba ananako ve? Zay no mba ananako zany hoe nareo le dokotera sy le mpitsabo zany mba tolorana hira de avy eo mba testenareo e. Zany hoe tsy za rery ny te hanao an'izay fa ny mpanakanto rehetra satria mpanakanto somary arafesina ny antselonina moa teo zany ny inona mbola hiteny ve? Misy zavatra teneniko anankiray. Za anie saika andeha hanao test fa maina be ny taindelako. Ah, ka tsy mety ny ao anaty. Volon'orona nefa le mikitikitika io fa tsy De misikotra zalahy de mihintsana Volon'orona le izy. tonga de mihintsana fotsiny le izy tsisy tavela amin'le kirta. Dia so isotra raha be. Ya, be koa ny Le anina teo Francis. Ah? Le hoe maty ny ampy ray ny omaly. Ny hita matetika de hoe efa misy mamparefo azy ny aretina hafa tahaka ny hoe ny diabeta, ny fikorontana, ny tosidra. Ary ohatr'izay koa le omaly raha tsy diso aho de hoe Misy efa misy ménopause diabeta koa le moa. ramatoa 61 taona. Ah, Hafa indray ohatrany iny. tsy marina le hoe efa ménopause ianao, anefa ny Tsy hoe farana ny ny rehetrarehetra ka. adin'olona de tonga de- Tsy hoe ny rehetrarehetra. Indray, indray. Tsy hoe ny rehetrarehetra fa Arakaraky le fa vehivavy. le izy moa ny fandaharana ohatran'ireny ohatran'ako zany de hamokatra fandaharana hiresaka an'ireny amin'ny televiziona rehefa atsoatsy a. Tsy atao Ataoko tsy mahamenatra mifanandrify amin'ny intsony oran'ny ireny. rivotra. Tsy ataoko mifanandrify an'izay. Za koa zao hanao fandaharana amin'ny baolina amina fandaharana hafa fa tsy ataoko mifanandrify any rivotra le izy fa juste kely eo akaikiny eo. De le zavatra momba an'izay an, betsaka ihany ny fandaharana miresaka ny ohatran'ireny fa indraindray mampatory ihany ny an'ilay sipa anankiray petakorona kely zay, aoka aloha tsy tena ankizy ilay izy fa fantatrareo avy hatrany raha vao asiako indice. De ohatran'le maly mahaliana ireny an, mahaliana ireny satria na ny olona fantatro ary misy tratran'ny ohatran'ireny. Misaotra Misy anao ny raha atao hoe Honorat nitondra an'iny Ah, resaka iny a. Misy hoe bouffée de chaleur, misy fa ny zavatra Le resaka le hoe nandalo adiny roa teny Anjanamasina i Honorat. Tsy hoe Fa za nisy- mbola manamafy an'iny ihany hoe tsara ihany an, Dia ny ny tantarainy teto Anjanamasina, ny vokatra. Antanimora, Tsiafahy, ampitahiko fotsiny le izy fa tsy hoe akory hoe dia sady mitanisa hopitaly no mitanisa figadrana fa tsara ny toerana eny amin'ny 18 a, jerena dia azo atao ny manamboatra azy raha mety raha hoe Satria efa tranainy be le fotodrafitrasa hoy Ah, Honorat. le izy koa ange azo atao an'izao e. Le izy koa ange azo atao an'izao e. Le hopitaly manaraka Ka any sy ny ireny no tonga dia anamboarana Fiteny ray tamin'izany zany. fotoana izany satria grave. Ay moa misy eo akaiky eo Fiteny Nosy Ala. anglisy, mbola misy ireny amin'izao fotoana Misy izao. eo Nosy Ala fa le izy koa anie tokony azo atao no manao azo vakoka zany le hopitalin'i Anjanamasina. Le fanamarihana omaly moa zany misy ny fitsaboana ny olona manana olana amin'ny saina fa misy koa ny fitaizana ny zaza maditra. Mifanakaiky eo ve ireo? Mifanakaiky. Dia samy misy Ny- dokotera mijery moa sa ny iray Ah. zany mpampianatra? Mpampianatra Ny- iray, lahy fa tany moa lahy. Neny neny ny zaza maditra. Raha ny tena azoko an-tsaina mihitsy le. Ny zaza maditra. Tsy lahy le miteny ratsy iny. Ny zaza maditra mbola mandeha eo amin'ny 200 metatra miala amin'ny fitaizana ny olona misy rarin-tsaina. Dia Izany raha hoe mifanalavitra ohatra le izy zaza ka. maditra misy problème zay dia Fa eo ny zavatra anelanelany izy. ny zavatra tena tsy tian-dry zalahy fotsiny dia tena hoe gadra. Ary tena tonga dia tsy tiany ianao rehefa miresaka amin-dry zareo hoe ahoana ry gadra? Zavatra tena makarin-dry zareo zany le ny amin'ny zaza maditra. Fa ry zareo zany dia antsoina olona ohatran'ny maha olona azy rehetra rehetra. Ary ny endriky ny toerana ve eny izaho mbola Ny endriky ny toerana aloha tsara. Amin'ny Ah, hoe tsy ankapobeny afaka fotodrafitrasa hisoahana zany le izy. tsy afaka satria somary ambony be le tamboho sy na le Fa tamboho ao malaza somary ambony mijaly be. i Baronne. Malaza mijaly Ka le ry tamboho zareo ambany ireny misitrika an. ary ambany ery ako. Malaza mijaly ry zareo ireny an, le fomba le fitondrana ao sy le fitezaina ao zany somary mafimafy mihoatra noho ny hoe any Antanimora sy Satria tsy na fanitsiana le izy. Rehefa tena mandeha any nareo ka mampanao atrikasa any Le izy dia angaha hitanareo moa sy tsapanareo tsy- tsara mihitsy hoe samy hafa ny fomba fitondrana. Ny firesahana Le amin-dry izy angaha zareo moa tsy dia fantatrao tsara mihitsy satria karazana ny fandraisany zavatra tsy mitovy amin'ny fandraisany zavatra ny olona aty ivelany. Fanontaniana Mafimafy izy. Nga le izy moa tsy ohatran'ny karazana hoe fonjana mineur. Zay mihitsy le izy ka. Misy sampana roa Fa ka. tsy hoe fitaiza, misy karazany roa. Sompana, sampana roa le izy, ary ny zaza tsy ampy taona le mania. Dia aty indray le olona na olon-dehibe na iza le somary efa misoroka. Ah, samy hafa le toerana. Any alina mihitsy zareo samy Le- Ah, fa samy ao le izy. Tsy toerana anankiray ka. Dia eo akaiky Toerana eo koa samy ny hafa. hôpital Toerana Nosy samy hafa. Ala le nataony sinoa. Misy izay koa Le ao Nosy akaiky Ala eo. somary ery Samy amin'ny Villemecavie. anona kokoa. Samy Villemecavie izy Ary eo aorian'ilay ampita fividianako iny. samosa. Ah, Eo ny Nosy Ala. Eo. Eo ny Nosy Ala, Dia hôpitaly ao Nosy Ala amin'io moron-dalana lalana, io. ao amin'io tanàna io misy lalana zigzag pavé be zay tsy haiko hoe hoe inona ny ampiasana an'izy iny. Dia misy trano be dia be ao a, ohatran'ny cité Ambaranjana. Fa anakaikaiky eo daholo zany a. Dia ery amin'ny Lotissement reny. Ah, ireny zavatra ireny saika anontaniako koa nanahoana ireny trano ireny. Satria hita tamin'izany fa dia hoe 10 tapitrisa indray mandrotsaka aloha ho an'izay mila. Trano lafo Dia nisy trano, ah, lasa lafo. Dia nisy olona havanay nipetraka tamin'ilay izy aloha satria nisy nividy dia avy eo ilay izy ampipetrahan'olona hafa mba hiambina sy hamelona ilay izy. Manahoana ireo trano ireo amin'izao? Tsara koa raha misy mahavaly an'izay a, na ao anatin'ny sms na ao anatin'ny réseau-ko rehefa tafaverina. Satria ilay trano ireo a, tsara. Ireo trano ireo namboarina tamin'ny fotoana fantatritsika tamin'ny oviana. Dia rehefa avy eo ilay izy nefa ireo ny atao hoe logements sociaux raha ny tokony ho izy izany a, dia nisafidiana iny toerana iny, iny toerana iny. Fa ao ilay izy ohatran'ny tsy hay loatra ny ahoana, an'iza izy ireo, dia iza no mipetraka amin'izy ireo. Satria raha hita taratra amin'ny Misy mipetraka fanamboarana ao ka. tahaka an'io, izy rehetra ve? Fahalalako azy tsy izy rehetra. Zany hoe zany hoe misy aoloaolo, misy aoloaolo zany ireo. Le trano nefa trano tena efa teny am'le trano aho, trano tena za ary fomba tsara ny zavatra Tsara be. rehetra ao aminy. Misy zaridaina eo ivelany. Ka le izy manko ny Sao tantara dia misy totoma. Le hoe tantara. Ah, tsy zay koa. Sao dia misy hologramme. Efa zay zao ny fiteny. Totoma hologramme ka. Totoma hologramme zany. Zany zao zany zao zany firaisankinam-pirenena. Hologramme totoma zao zao ny firaisam-pirenena no a. De de hoe ny tanàna vaovao amboarina manko a, tokony hita taratra ihany raha ohatra ka amin'ny momba an'io zany ohatra hoe manahoana izy io. An'iza izy io? De ho an'iza izy io? De raha voavaly zay mahafinaritra e! Nareo télé amporisihana hoe andana manao reportage eny de hitan'ny olona hoe tony misy trano. Fa tsy village Izy. Ah, ny village Izy moa zany zay tany izahay ary de hitanay le trano. Nanahoana izy iny koa? Lasa ny tompony zany iny. Lasa ny tompony iny ka? Tsy efa nilamina ve iny e? Efa elaela zay. Ah, efa tsy nisy nahazo ka. Tsisy nahazo izy iny tamin'izany Fa fotoana ity ka izany. ohatran'ny tena tsy tsy andriko zareo tena Kabone izy izy. hamaky an'ity zavatra ity fa tena tsy aritrako izy io fa tsy maintsy vakiko ity vetivety aloha izany. Efa ho tapitra angaha? Ny pronoun, ny pronoun, heviny. Raha averimberina matetika loatra ny noun dia tonga ratsy tarehy ny teny. Toa izao, nidina tany an-tsaha Rakoto ka nahita zavatra nahagaga an-dRakoto indrindra Rakoto ary hoy ny hevin-dRakoto, Ny hevi-dRakoto, raha mba an-dRakoto lahy izany zavatra izany dia faly Rakoto. Tsy tsara sady tsy fanao mahitsy, mahitsy ny soratra ato a, ny mamerimberina anarana toy izany fa azo soloina teny hafa izy toy izao, nidina tany an-tsaha Rakoto ka nahita zavatra nahagaga azy indrindra izy ary hoy ny heviny, raha mba ahy lahy izany zavatra izany dia faly aho. Koa ny teny misolo naona no atao hoe pronaona, ary amin'izany ny pronaona no teny asolo ny naona. Amin'ny Ato fitsipi-pitenenana anatin'ny ankehitriny izao. gramara lehibe sy analysis Nosoratan'i nosoratan'i Cousins Cousins. tamin'ny taona 1887, 1887, Tokony hoe pronaoma ve ilay izy? Pronaona. Pronaoma. Ka, Ohatra. Mpisolo tena ny dikan'izay raha amin'ny Raha pronaoma. fitsipi-tenana ankehitriny, mpisolo tena. Pronom ozy izy Pronom ne zany e? Fa tsy pronom. Eny hoa. Eny e, Pronom. Tena sy tsy solo tena aloha raha pronom lisa pronaona. Ah, eny hoa. Eny hoa. Tsy mba. Aleo ary hanazava e. Hoe teny frantsay le I pronom. Cousins Ah, dia teny frantsay le pronom e. Pronom le izy lasa pronaona. Fa Eny hoa. tokony anglisy tsy ny cousins de tokony pronom. Nisy tao, aleo hanazava hoa an. Nisy tao finiavan'i Cousins, io tsy gramera io ihany no nosoratany na fitsipiteny fa nanoratra ny fomba amam-panao malagasy amin'ilay boky hoe fomba amam-panao malagasy niarahany tamin'i Ranjavola. Fa izy dia nihevitra hoe ny moramora kokoa amin'ny malagasy ny mampiditra tsindraindray ny teny frantsay izay toa mahazo vahana ankehitriny. Dia efa tary amin'ny taona 1887 efa nanomboka niditra betsaka mihitsy ny kolontsaina indrindra fa ny fanoratana ny gramera frantsay. Ny conjonction. Ka i Cousins zany nampianatra gramera frantsay? Gramera Anglisy malagasy. izy fa Ah, ah, nampidiriny. satria le nadikany ao io a, Ah, ny système ny Misy gramera fampiasana teny frantsay pronoun. fa tsy natao teny anglisy. Ka amin'ny anglisy ange pronoun, pronoun. Ah, ny Cousins koa ohatra nanao hira ao anatin'ny firany e. Hay, misy Ny betsaka ny noun. hira Ka nataony, ny hira ny fizarana ato protestant. manko zao de ny ato anatin'ity boky ity de misy ny noun, misy ny Misy ny article, voky. misy ny article, misy ny adjectif, misy ny pronoun, misy ny verbe, misy ny adverbe, Verbe misy ny zany. préposition, misy ny conjonction, Ilay sikotra misy ny taindelo tsy azo interjection. Misy zany rehetra rehetra zany, anaran'ny toko sivy no atao hoe karazan-teny sivy. Sokajy teny ireny izao raha amin'ny fitsipiteny ankehitriny. Tsisy vaovao anie e. Misy ka. Amin'ny 1959 ariary. Tonga vaingana ary eny amin'ny Alu Alarobia. Alu, distributeur de menuiserie aluminium. Gouty vous présente Gouty sablé saveur beurre. C'est nouveau et ça fait déjà tourner toutes les têtes. Ah, ce doré, ces courbes, ce goût de beurre si fondant. Entrez dans un tourbillon de plaisir avec le nouveau Gouty sablé saveur beurre. Gouty, tous les plaisirs de la vie. Mila ny tsiambaratelon'ny fahazotoana homana ve ianao? Mila ny tsiambaratelon'ny fisakafoanana am-pahalalahana? Miborosy nify amin'ny dentifrice force, dentifrice force isaky ny avy misakafo, fa io ny tsiambaratelo. Ho salama, madio ary matanjaka tsara ny nify sy ny ati-vavanao. Dentifrice force, dentifrice force, nify matanjaka. Tsiky mamiratra. Dentifrice Force, hitanao eny amin'ny mpivarotra mahazatra anao sy eny amin'ny Shoprite rehetra. Hiarovanareo tsy maintsy mamonjy toeram-piasana, Shell dia mizara arovava ho an'ny mpamily rehetra sy izay mpandeha miaraka aminy. Manjifa ary solika ao amin'ny Station Shell Ambohidrarahaba, Station Shell Ivato, Station Shell Iavoloha, Station Shell Anosizato ary Station Shell Itaosy. Ny fiara rehetra kosa dia hamendrahana désinfectant maimaimpoana isaky ny manampy menaka. Misy tolotra goavana ho anao eny amin'ny Farmshop eto Antananarivo. Izay mividy akoho fakana nofo Avitec 50 sy Provan 2 démarrage chair LFL iray gony dia mahazo fihenam-bidy 2500 ariary be izao! 2500 ariary be izao! Ary mahazo 105 maimaimpoana amin'ny akoho kely fakana nofo azo antoka sy tsara kalitao. Tongava haingana ary eny amin'ny Farm Shop akaiky anao manomboka izao hatramin'ny faran'ny volana jiona. Azonao an'io fihenam-bidy io. Filankevitra, antsoy maimaimpoana ny 0 33 65 432 10 na ny 0 32 32 0 30 00. Mihiboka hatrany! Tandremo ary sao dia tratry ny vohoka tsy irina eo! Safidio dieny izao ny fomba fandrindram-piterahana mety aminao. Miasa ho anao hatrany Marie Stopes Madagascar. Mandefasa haingana ary hafatra miafina na MP Facebook an'ny Marie Stopes Madagascar na antsoy maimaimpoana ny 411 fa afaka antoninao na koa manantona anao izahay manolotra ho anao ireo fomba maro azonao isafidianana toy ny implant, PIU ary ireo fampitsaharana ny fiterahana. Apetraka sy hajaina ireo fenitra rehetra ho fiarovana amin'ny fiparitahan'ny coronavirus. Marie Stopes Madagascar, zaza nirina, saina milamina. À tous ceux et celles qui sont à la recherche d'un emploi, à tous ceux et celles qui débutent leur carrière, Intelcia, le leader du secteur de la relation client à Madagascar, recrute des conseillers clients, des superviseurs et des pilotes de flux. Intégrez une entreprise qui garantit la sécurité de l'emploi grâce à un emploi stable en CDI. Une grande famille de plus de 1700 collaborateurs à Madagascar. Dès votre intégration, vous bénéficierez de nombreux avantages offerts. Rémunération attractive, transport, ramassage et raccompagnement, cantine, centre médical ouvert 6 jours sur 7. Rejoignez Intelcia, une entreprise internationale à responsabilité sociale. Envoyez votre CV à l'adresse recrutement.madagascar@intelcia.com. recrutement.madagascar@intelcia.com. Notre équipe vous contactera très rapidement pour un entretien. Papa, je suis devenu la personne que je suis aujourd'hui grâce à toi. Tu as toujours été présent et m'as toujours soutenu dans tout ce que je faisais. Papa, tu m'as toujours donné le meilleur. Pour tout cela et plus encore, je te souhaite une bonne fête. Pour la fête des pères, démontrez-lui votre amour avec B5000, incluant jusqu'à 2h53 minutes d'appel valable 7 jours et 100 mégaoctets d'internet en bonus. Appelez le 224 étoile 7 étoile 2 pour 5000 ariary. Orange. Laharana faharoa eran-tany eo amin'ny sehatry ny téléviseur, TCL dia mamokatra écran plat incurvé manaraka ny farany sy ny teknolojia avo lenta manomboka amin'ny 32 pouces ka hatramin'ny 75 pouces. Misy ihany koa ny barre de son TCL matanjaka sy midoboka tsara ary ny climatiseur izay sady mety manafana no mety mampangatsiaka. Koa amin'izao ankatoky ny asaramanitra izao dia araraoty ilay tolotra avy amin'ny TCL. Mahazo fanomezana goavana iray izay rehetra mividy ny vokatra TCL. Tolotra manan-kery any magazay Cosmos Ankorondrano, La City, Andranomena ary ny mpanjinjara ofisialy Ditech rehetra. Ronono mandry Socolait. Efa io foana ny antsika na mitsikitsiky na lehibe tsy maresy na dia maro mpakatake fa miavaka amin'ny rehetra ny ronono mandry mamy Socolait nafangaro amin'ny kafe na vary gasy tavy amin'ny ronono velona vita malagasy ronono mandry tsy totaniela sanandro ronono mandry mamy Socolait tsy mamanam-paharoa. Socolait, ny tsiro tena izy. Nico dia ahitana vitamine C izay manamafy ny hery fiarovana mba hoentina miady amin'ny tsimokaretina. Ndao hiaraka hiady amin'ny coronavirus. Aoe! Alô atsika, Pectontsika malagasy mitondra tsikitsiky mampafana amin'ny andro mangatsiaka ary mampangatsiatsiaka amin'ny andro mafana, mampiray antsika e! Pecto, manafana ny tontolo andronao. Aoe! Ho avy indray ny fetin'ny ray, anaovy surprise papa e! Pizza bonne fête papa, na à livrer na à emporter eny amin'ny la gastronomie pizza akaiky anao. Gastro pizza io te! Angaza ihany, gâteau bonne fête papa sady tsirony maminy. Fête des pères miavaka ho amin'ity taona ity. Pizza bonne fête papa, gâteau bonne fête papa eny amin'ny la gastronomie pizza akaiky anao. Fantaro koa fa natsaraina daholo ny vokatra ankafizinao tao anatin'iny confinement iny. Pizza, ny sandwich sy ny assiette kebab, ny soupe tamatave sy ny misao, jus naturel. Ary dia misy ihany koa ny vokatra vaovao, dia ny crêpe sucré sy ny salé. Andramo anie! Pizza de qualité, pizza de quantité, pizza ho an'ny daholobe. Gouty vous présente Gouty sablé saveur beurre. C'est nouveau et ça fait déjà tourner toutes les têtes. Ah, ce doré, ces courbes, ce goût de beurre si fondant. Entrez dans un tourbillon de plaisir avec le nouveau Gouty sablé saveur beurre. Gouty, tous les plaisirs de la vie. Tratry ny asaramanitra e! 60 taona nahazoana fahaleovantena, araraoty ny tolotra maro ary manaova fety sambatra miaraka amin'ny Akorodika. Canal Plus, disponible n'importe où à Madagascar. Rtj amin'ny valo maraina. Rivotra. Rivotra! Misy mampime dia misy chanson. Ngamba tsy ho sasatra ihany zahay mamerimerina. No anolorana antsika ny vaovao. Ah, tsy Fa de ny Orange, ny Alu ary ny Galana no manohana ny fandaharana izay tsy misy n'inon'inona mipetraka eto ambony latabatra amin'izao fotoana izao fa ny Asio ordinateur Alu anay e! marihina moa fa ny HP dia midika hoe ordinateur portable ka dia i- ah, ah, tsisy HP kay tony kay fa azafady zavatra hafa no eto ny ny novakiana farany teo moa aloha izany le resaka momba ny grammaire sy ny euh, lexique analysis malagasy izay nosoratan'i Cousins tamin'ny taona 1887. Inona moa ny antony iresahana an'izany fa dia hoe efa antomotra ity ny fankalazana ny fetin'ny fahaleovantena, fitsingerenan'ny fahaleovantenan'i Madagasikara indray izay mbola anentanana ny olona tsirairay avy. Mba mametaha re saina e! Allô? Misy olona miditra angaha? Apetaho ny saina, apetaho ny saina, apetaho ny saina satria misy olona ihany koa aloha zany zao mampivady an'le saina amin'le repoblika, tsy an'na repoblika io saina io fa antsika malagasy, tsy an'ny repoblika voalohany io, tsy an'ny repoblika faharoa io, tsy an'ny repoblika fahatelo io, tsy an'ny repoblika fahaefatra io fa antsika malagasy io sainam-pirenena sy ny hiram-pirenena io. Efa naverimberiko teto a, fa na novaina impiry aza io lalàmpanorenana io dia mbola io izy io, tsy nokitihina mihitsy ny sainam-pirenena, tsy nokitihina ny hiram-pirenena fa ny teny filamatra ohatra zao, inona moa ny filazan'ireny le devise ireny? Le hoe tanindrazana fahafahana tolom-piavotana ireny. Teny filamatra ka. Teny filamatra ny filaza azy. Ireny no vaovaina. Na hoe vola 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 any ivelany miditra. Dia ny hafarany moa zany zao lasa hoe fitiavana fa fandrosoana tanindrazana, raha tsy diso aho, fitiavana tanindrazana fandrosoana izy amin'izao fotoana izao. Ary ny lokon'ny sainam-pirenena dia fotsy, mena, maitso. Rehefa tononina izy a, fotsy, mena, maitso. Fa diso mihitsy ianareo mpanonona azy fotsy, maitso, mena mba hanenjika an'ilay miady Maitso, rima. fotsy, mena. Zay ny fataon'ny olona matetika. Maitso, fotsy, mena. Aha. Ny raha vao mifamadibadika eo ilay izy dia efa diso ilay izy. Ny antony dia izao e, rehefa tononina sy soratana ilay izy dia fotsy mena maitso satria isika Malagasy nampianarina ny soratra latinina dia ankavia miankavanana no famakiantsika soratra sy fanoratantsika. Ankavia miankavanana ary ny avy any ambony mankany ambany. Noho izany ny ankavia indrindra fotsy dia ny ambony indrindra mena ato amin'ny ankavanana dia midina maitso. Mitovy ny halehiben'ny fotsy sy ny mena sy ny maitso. amin'ny sainam-pirenena. Mitovy ireo rectangle ireo, ireo efajoro. Mitovy ny haben'ilay izy. Mpitandro filaminana andeha hangorona an'izay tsy mety Carré. dia itsika samy isika. Telozoro. Efamira ny carré ka. Ah, telozoro izy ny triangle. Fa ny rectangle ka. Rectangle. Triangle raha maranitra ambony. Rectangle. Ah, dia fanontaniana mipetraka. Ah, tsisy mpitandro filaminana hangorona izay saina tsy amin'ny norme. Hmm? Dia tsika samy tsika fotsiny tokony mifampiteny zany. Misy ny kiromborombo dia ady hevitra be. Tsy izy iny. Misy ny loko, ah, dia ity ara fanontaniana anankiray hoe eny amin'ny poteau dia misy sary maitso fotsy mena fa mijoro mitsangana. Eh, azo atao iny. Efa Ah, namoaka mihitsy ny ka polisy dia izay pirenena mihitsy. sy ny zandary. Tena Hoe- fanazavan-dehibe a, tena tokony ho ampiana foana amin'iny lafiny iny satria ah, satria raha ohatra raha zao amin'ny lavarangako ataoko ohatran'iny tokony tsy mety. Satria lasa ohatran'le mijery baolina zany de atapy amin'ny lavarangana le ao miarahaba antsika Goty mitra mivantana amin'ny ah, streaming yard. Hmm. De hoe ah, hoe ho an'le eny amin'ny arabe zany a de hoe mety iny. Fa iny saina iny mantsy ohatran'ny nanakaiky le hoe saina italiana efa le niresahana teto le izy. Ny saina italiana tsy ohatran'iny mihitsy ka. Eny hoe hoe Tsy fotsy ny mitsangana voalohany. Hoe mitsangatsangana ohatran'iny zany ny saina frantsay sy italiana de rehefa le atao iny le rectangle mitsangana be iny amiko a! Raha za aloha mba hevitro koa ny ahy moa zany de Azo aloha ahenako ny feon'ity aloha fa hevitro moa nazy ihany ka hoe an! Satria rehefa mahita an'le saina le mitsangana iny a de iny ho an'ny ofisialy zany iny a eny amin'ny arabe fa raha ohatra ka manao ohatran'iny aza ny ao amin'ny lavarangako de tsy mety nefa tiako izy iny tiako Efa koa ny mitsangana nanome ny polisim-pirenena sy ny zandarimariam-pirenena hoe toy izao no endrika azo anehoana ny sainam-pirenena. Ho an'ny sarababem-bahoaka, ho an'ny trano isan-tsokajiny dia fotsy, mena, maitso, ohatran'iny hitantsika iny izy a, mitsangana ny fotsy ary mitsivalana ny mena sy ny maitso. Mitovy ny halavany sy ny refin'ireo rehetrarehetra ireo. Fa ho an'ny arabe, Ho an'ny tranom-panjakana ngeza be, ho an'ny endrika miseho ngeza be ilay sainam-pirenena, azo atao ny manao azy lavalava. Ho an'ny ruban, azo atao ny manao azy ruban. Ho an'ny, inona ilay zavatra apetaka amin'ny tômôbily ireny? Cocarde. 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 Azo atao ny manao azy boribory. Dia misy endrika azo anehoana azy izany iny zavatra iny an, fa saingy miankina amin'ilay hoe aiza ny toerana ametrahana azy. Ka raha ohatra ka mitsangana amin'ny poteau ilay izy, ka atao lavalava dia azo atao ny mametraka azy lavalava ka ny fotsy no manakaiky ny tahony, ny fotsy no mipetaka any amin'ny tahony. Hatramin'ilay tahony koa ary Francis misy refiny koa ary ny tahony. Raha ohatra ka eny amin'ny EPP ilay izy sy ny CEG, eny amin'ny EPP ilay izy sy ny CEG dia, eny amin'ny EPP azafady, 9 metatra ny haavon'ilay tahony, fa 12 metatra izy any amin'ny CEG sy ny lycée sy ny tranom-panjakana rehetra. ny halavan'iny sainam-pirenena iny, ny tahony iny. Ary raha ohatra ka mitondra razana ny tômôbila dia ato ankavia ny tômôbila no asiana ny sainam-pirenena raha ohatra ka razana maina le izy. Fa ato ankavanana kosa no asiana ilay sainam-pirenena raha toa ka razana lena le izy. Zany zany zavatra rehetra zany mety be- vitsy ny olona mahay azy an, fa Tokony averimberina hatrany hatrany, efa hatramin'izay hatramin'izay manao fanentanana foana ny polisy, manao fanentanana foana ny gendarme hoe ohatrohatr'izao ny fomba amam-panao momba an'ity sainam-pirenena ity. Ary rehefa mandalo ny sainam-pirenena, tokony mijoro tsy mihetsika ny olom-pirenena andalovany. Ohatra hoe andeha ho apetaka io na ho asorina. An? Ndeha ho apetaka io na ndeha ho asorina. Ny fametahana sainam-pirenena tsy apetapetaka fahatany. Eto aty lesy ilay saina io apetaka. Tsy apetaka, indrindra fa saina akarina. Saina, izany hoe sintomina mitady ilay akarina amin'iny maha, amin'iny ilay tahony iny. Tokony misy fepetra, misy cérémonie atao rehefa hampiakatra an'iny saina iny. Izany hoe mijoro manao jery atrika tsara ary dia mitazana an'ilay saina izay ajoro, atsangana ianao. Sintomina miakatra izy, sintomina miakatra mandra-pahatongany ery amin'ny farany ambony ery. Ary rehefa ampidinina koa izy io dia misy cérémonie. Fa be dia be ny olona mampidina azy io. Ampidino ilay saina fa ohatran'ny avo be ilay orana ka. Ohatra mandrivotra tsisy fa ampidinina toy izany ihany koa. Moa va tsy izany va no mahatezitra an'ireo mpivavaka be loatra? Satria tsy io no Andriamanitra hoy zareo ka nahoana no tompotompoina ohatran'io? Fa izy io angamba dia tena tokony ilana fanentanana hafa mihitsy ny hoe tsy hoe Andriamanitra akory io, tsy hoe ho tompoina io fa fanajana fa hasina ny tanindrazana. Ity tanindrazana ity no tompoina ary ino endrika isehoan'io ho an'ny daholobe tsy eny e! Fa dia iny sainam-pirenena iny no ifanarahan'izao tontolo izao ary izao tontolo izao dia mifanaraka fa hatao rectangle ny sainam-pirenena afa-tsy Nepal irery. Nepal irery tsy haiko hoe ny firenena mikambana ve io sainam-pirenenan'i Nepal io? Atao maranidroa manao manao rectangle, triangle anankiroa ohatran'io. Mba mitenena amizay raha miposy. Efa saika Nepal fa le izy ngamba nisy ohatran'ny hoe Vatican koa ohatran'ny hafahafa zay. Fa Ah, ny angamba misy rectangle ihany ny Vatican fifanarahana ka. ny fifanarahana ny resahana angamba dia mety fa ny ohatran'ny hoe tompoina sy ohatran'izany manko nenà na nangatsaina ao an-trano ara no ohatran'ny atao fa manjary mampime izy. Mitsangana tsara mahitsy daholo dia mijery atrika dia atsangano ilay saina ao an-trano. Amin'ny fotoana nanganan'ilay taoko fafa manaova karazana cérémonie ianareo mianakavy. Mety izany, tokony, satria fanazarana ny ankizy ho amin'ilay izy. Dia rehefa tafatsangana ny saina, ao amin'ny RMI izany araka ilay hafatra tonga ato dia afaka mijery tsika ny momba ny sainam-pirenena manodidina azy, ny fampiasana azy, ny lokony sy ny cérémonie samihafa hoe rehefa amin'ity dia ohatr'izao, amin'ity dia ohatr'izao. Alefaso ny ankizy hijery an'io fampirantiana momba ny sainam-pirenena io. Dia rehefa manangan-tsaina, fantatr'tsika tsara ny anarana amin'ny toeram-piasana, akaro aloha ilay saina ao anatin'ny fahanginana, tafakatra, izay no fantatro aloha, sao diso. Rehefa tafakatra tsara ny saina dia afatotra ny tadiny dia mijoro ny mpampakatra azy, izay vao mihira. Fa za mahatadidy taloha tany am-pianarana, ilay fotoana ihirana ny hiram-pirenena no mampakatra an'ilay saina, raha tsy diso aho tsy izay ilay izy. Fa ampiakarina ny saina aloha, fa tonga ery ambony izy, izay vao mihira. Ie. Ny hira, ny hira, ny fotoanantsika le retsy andeha andeha any anjono, andeha tsena, hampiaraka sy ny sisa, hirao izy ry lava be e, hirao izy. Nenà zany tokony tsy asiana hoe fohy sy lava fa de iny lava iny foana na aiza na aiza na rahoviana na rahoviana no atao tsy olana e. Fa hira miandry eo e. Rehefa hiraina le izy de izy ny andininy rehetra rehetra hiraina Ohatra ka. tokony Fa atao. feon-kira le izy an no tsy mila averimberina le feon-kiran'le andininy. Fa le feon-kira manko azo alefa manko io feon-kira iny de tsika rehetra indray manaraka azy amin'ny karaoke. De raha vao zay indray le izy de hiraina daholo indray izy rehetra rehetra. Fa le raha misy mihira eo amboniny an. De tsy maintsy alefa hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany, zay no tokony ho izy, za- zay ny lalàna e. Ary- Fa raha ohatra ka hoe any amina soirée le izy, any amina soirée dansante tenenina, reny le Gasy aloha fety tena tia soirée andiandizy dansante sy misy hinanana amin'ny karazana alina ireny, malala mihitsy. de tsy maintsy matetika le tsy le hiraina no atao fa le feon-kira fotsiny no tendrena de avy eo miresaka ny olona, avy eo Ny mi- fiverenana mihinana ny aza olona. na le antsoina amin'ny teny frantsay hoe refrain dia any amin'ny farany averina indroa fa tsy indray mandeha fady mihitsy raha vao hoe mandeha ny hiram-pirenena dia ny andininy voalohany fotsiny dia asiany fiverenana refrain dia vita fa izy andininy telo iny miaraka amin'ilay fiverenana ary iny fiverenana iny aza any amin'ny farany averina indroa, zay no tokony ho izy. Ary tamin'ny sa- alatsinainy teo aho dia nijery raha nanao an'izay fampiakarana fanevam-pirenena izay ny kaominina Antananarivo eto akaiky eto dia mahita aho fa mba maro ny Malagasy maty n'iza Le n'iza zany any amin'ny mandalo arabe amin'ny ery arabe alavitra. ein, mijanona daholo dia mitodika amin'izay hisian'ilay feo mampakatra fanevam-pirenena ary mihira be mihitsy ry ireo polisin'ny kaominina Antananarivo renivohitra rehetra hitako lahatra eo tazaniko eto amin'ny varavarankely ny Tsika RDJ eto. nahita an'le sécurité tetsy sy ny nampiavaka be ny Dia misy anefa moa vitsy fa ny ankamaroany Fanorokoroka. fa misy ny vitsy mba manivaka eo izy, izy mitsamby Ka lahy sy vavy mifanorokoroka ireo anaty tanindrazana somary malala. Tsara fampitohaka tsara tarehy ihany izy. zany. An, ahoana? Ah, ah, hoe maditra ry zareo. Maditra izy fa Eny mba ao mba anaty hiram-pirenena. mba misy manivaka zany hoe Ny any an-trano zao tsara raha manan-janaka tsika tenenana manomboka an'izao. telo na efa-taona ampienoy izy aloha. Dia rehefa manomboka efatra na dimy taona ampirao izy na somary diso aza. Ny fampianarana an'io hira io sy ny fanalana an'ilay hitanareo misy toetrantsika ankehitriny ohatran'ny lasa hoe maty kena maso sy menatra izany rehefa tena mihira mafy. Ohatran'ny any am-piangonana aloha io. Mihira mafy ihany, mivalana tsy mivalana, tsy mahay tononkira atao aloha, mihira mafy, mihira mafy. Be dia be amintsika no mimenomenona fotsiny rehefa mandeha le ry tanindrazana malala, modimody manokatra kely le vava eo rehefa refrain ta eo ianao ry zanahary, mihira mafy na aiza na aiza. Mahatahotra ny tsy hahay Aza tononkira koa nge mahatonga ny olona tsy mihira tena mafy e. tsy olana mihitsy ny hitan'ilay hoe tsy mahay. Misy mbola tsy mahatadidy Tsy olana mihitsy hoa, tsy olana mihitsy de rehefa eo amin'ny hainao de ataovy mafy. Zany hoe raha manangan-tsaina ny eo amin'ny commune de misy mandalo tsika ety amin'ny arabe an, tena omeo ny dakam-pitombenana rangahy le tsy miraharaha le tena za rangahy manome alalana anareo aho an, ameo an'ny dakam-pitombenana rangahy le olona le tsy mijanona. 15 taona tany ho any zahay nampanao fifaninanana ny ankizy tany Antalaha. Nampiraina le ankizy a. Miaraka tanindrazana malala ary. De tonga any amin'ny farany, be dia be ny zavatra diso ao anatiny fa ny zavatra tadidiko tao anaty zay de hoe hiadana sy ho finaritra e sambatra tiako izahay. 15 taona lasa zay zay zavatra zay tany Antalaha. Eo amin'ilay hoe Tadidiko zany. dakana dakana hozy izy Francis i Goth rehefa Iny zany vita mba ve le Ah, ah. le hiram-pirenena vao mandaka Ah, sa zany hoe zany hoe mandritra za ilay zany izy? io efa mba tena mba hoe hitanao ohatran'ny kasibositsika ilay ankehitriny ity e. An? Sahirana ny sasany miteny sy ny sarotra be le izy satria ny fiainana sy ny sisa e. Fa ohatra hoy ny polisy, gendarme sy ny miaramila sy ny fanjakana hoe ho antsika rehetra rehefa maheno ry tany satria satria anie le ry tanindrazana malala araka le resaka teo tsisy idiran'ny mpitondra tsisy idiran'ny repoblika tsisy idiran'ny inona fa io a dia tompoina ary le tompoina raha ampitaina amin'le resaka le hoe antokom-pivavahana sy ny sisa sy ny fanompoan'Andriamanitra tompoina amin'ny maha olombelona ilay tany izany hoe isan'andro ianao tokony hiorika ianao dia hanoroka an'io tany io Tsisy di- tsy midika inona izany. Za zao rehefa ohatra ka mandeha mankany Toamasina ohatra, Tsy ho akory ny Andriamanitra. isaky ny midina ny tomobile andehanako aho dia maka fasika kely ny Toamasina dia ataoko eto, ataoko eto, za tsy miondrika kosa aloha hoe manao ohatran'ny silamo fa ny ny endrika isehoany, raha ny tiako aza ohatran'ny papa ireny satria zahako a tiako le tanàna dia isaky ny tonga any aho dia maka le fasika dia fa le hoe omena alalana le olona Mba ka zay mba fihetsika e, ohatra za zao mifanena amin'olona tsy manao cache-bouche tsy aleo ve izy mba omeko daka kely am-pitiavana hum, tsy atao mafy be nge le izy zany Dakako elah an, hono Fa an. raha ny tokony ho izy raha vao mandeha ny hiram-pirenena raisin'ny commune ny ohatra raisintsika, ny olona rehetra amin'io arcade iray manontolo io afa-tsy ny tomobile mandeha eo no manalasala, tomobile aleo izy mandeha zany izy aloha injeny zany, zany zany exception e, fa ianao tsinona mandeha tongotra afaka mijanona, mijanona de henoy rehefa tsy hihira, raha afaka mihira ianao an, ho anao anie zany e. Zay a! Any. Ity anankiray koa, le olona mampiady rima de manao hoe maitso fotsy mena, sainam-pirenena, io fanenjehana ady rima io de manjary mifamototra ny laharan'ireo loko, fotsy, mena, zay vao maitso. Zay no tokony ho izy, nefa de maitso fotsy mena, sainam-pirenena, le hampiady rima no tena mahafinaritra an'le olona, hany ka very ny tena filaharana tokony ho Zany hoe hajaina. zany hoe iny aloha zany no raha hevitro ireny any omeko aloha Ovao zany e, aloha ovao. rehefa rehefa mijoro etsy le izy Fotsy mena maitso. de ohatran'ny hoe mivadi-drafitra, ohatran'ny fehezanteny Ho anao mivadi-drafitra le Zalahy. izy amiko aloha. Zany hoe hoy ny teny frantsay hoe mbola azo tolerable, mbola azo tsy maninona Andeferana, ihany azo fa leferina. le saina le rehefa mipetaka am'zay ka indraindray azo sary indraindray ohatra zany satria za zao zany raha ohatra ka azo am'ty radio ty miteny hoe maitso fotsy mena na miteny hoe fotsy maitso mena na miteny hoe fotsy mena maitso de voateniko ato le izy fa rehefa avy eo misy saina mipetaka marina fa raha ohatra manko le zavatra teneniko mampivadika an'le fotsy ho lasa ambony ery am'le misopirana diso zay raha izay a. Noho izany zany eo indray koa le araka le resaka ary amin'ny RM1 hoe anontaniana le any am'le fomba fametahana am'le refy am'le tantaran'le izy Ka taloha. le izy rehefa asaina amin'ny teny frantsay le olona de bleu blanc rouge de hainy tsara mihitsiny le izy io ny filaharana le izy fa izy tsy hanao rouge blanc bleu mihitsiny fa bleu blanc rouge foana de hay le izy milahatra tsara mihitsiny fa rehefa atao amin'ny teny gasy le izy avadiny any ny fomba fiteny azy de ohatran'ny hoe tsy maninona Ka bla bla zany fa rouge tsy daholo zany fa- Bleu, blanc, fotsy mena rouge, tout maitso le ny monde, filaharana le sy ny fanoratana azy ary ny Allez, fanononana tsy azy mety. ihany koa fa maninona tsy connecté ny téléphone ko izy izy ty zao tokony connecté le izy ko mba hahagaga anahy zany rehetrarehetra zany de nefa ty de mandeha soamatsara zao mihitsy nefa RDJ ny anaran'ity zavatra ty e ka izany rehetrarehetra zany de ilazana amintsika fa de ao anatin'ny confinement tanteraka isika ary de confiné hatramin'ny fetim-pirenena ary de eto amin'ny avenue de l'indépendance na ny arabe ny fahaleovantenana no hanaovana ny matso lehibe hankalazana an'izany faha 60 taona niverenan'ny fahaleovantena izany. Olom-bitsy no afaka hanatrika eo, toa ohatran'ny 80 izay sa olona firy? Tena za za mino fa tsy ho Mba tsy 80 olona efatra zany no hanao matso. Tena, ah, ny hanatrika fa tsy hoe ny hanao an'le matso fa ny hanatrika za mino fa tsy ho 80 fotsiny io ka. Fa tena ho any ho any amin'ny 200 any ho any io farafahakeliny satria tena mbola misy an'i Rianina sy Rianina sy De Rianina mandeha ho avy amin'ny eo télé daholo. zany. Tsy maintsy oharana le hoe Ka mi-sécurité 50 e. Ka Tsy amin'ny maintsy télé zany oharana asiana le montage 50. ohatran'ny Barcelone le asiana le gradin misy olona. Any ka eto amin'ny araben'ny fahaleovantena dia tsy azo andehanana mihitsy ny faha 24, faha 25, faha 26 ny volana jona. Tsy azo ivarotana intsony eo, tsy azo anaovana raharaham-barotra intsony fa ry zareo efa mpikarakara an'izay fety izay no ho eo. Raha tsy diso aho manomboka faha 24 izay an, faha 24 ny volana jona, faha 25 ny volana jona satria hanao répétition eo zareo, hanao famerenana de afaka mijerijery eny ambonin'ny arcade eny angamba tsika zay manamanana trano sy zay manamanana havana afaka mitazatazana eo fa andeha mivantana amin'ny radio sy ny televiziona malagasy izany rehetra rehetra izany ary misy ihany koa ireo olona nasaina de ireo masoivoho zany, ireo olona manan-kaja avy any amin'ny faritra zay tsy maintsy hisy ho avy aty a. De mbola ho hitantsika eo ny fandehan'izay rehetra rehetra zay hoe iza le manatrika eo, iza le amin'ny firy le izy manomboka, mino aho fa amin'ny leraleran'ny any, fa ny afomanga tsy misy, zay koa ny vaovao anankiray, ny afomanga de tsy misy ary amporisihana ny rehetra mba tsy hanapoapoaka tsipoapoaka. Ny tsipoapoaka moa zany isan-taona isan-taona de raràna foana e, fa misy foana io ary efa naharitra herinandro maromaro no efa nisy nanapoapoaka zay tsy fantatro hoe avy aiza no ahitan-dry zareo an'ilay izy fa ireny zany tsy confiné, Misy ny mivarotra mpivarotra ihany con- le le tsipoapoaka zany mbola nisy foana, Misy sa mivarotra nisy ihany. nanafatra Nisy foana. nivarotra antsikitsiky. Ny ny resaka arendrina zao amporisihako ny olona hividy arendrina dia antony eny an-trano. Eo Ataovy eo am-tady. am-baravarankely. Zay aloha azo Zany. atao e. Ary Satria io le izy le a, ohatran'le famporisihana ny olona eo mandana mandeha misakafo any amin'ny restaurant misokatra le fandehananareo fa mihinana haingana satria eny efa amin'ny dimy moa zao le izy zany tsy maninona. Fa ny ohatra hoe ny arendrina efa tamin'ny fotoana nahazo nividy sy nahazo nandeha teny amin'ny arabe aza no efa nitenenina hoe le vita malagasy mbola misy. Za zao aloha manana ahako a ray sobika eo miisa 100 eo eo ao an-trano izay nokasaina hoe le zaraina ireny le izy rehefa am'le fotoana ho zaraina ihany fa tenenina le olona hoe any an-trano aho dia antony eo am-baravarankely an-davarangana ohatr'izany le izy rehefa Azo ampidirina ve amin'izao fankalazana ny faha 60 taona niverenan'ny fahaleovantena izao ny aron-tava manana ny endriky ny sainam-pirenena, ny loko moa fa tsy ny endrika e, ny loko ny sainam-pirenena hoe fotsy, maitso, ah, fotsy, mena, maitso. Le izy efa Azo nisy tsy fa hoe azo maninona. ampidirina ve Azo anaty atao ve? ity fotoana ity? Tsy maninona. Misy manko olona sorena hoe ataonao tsetsim-bava ve ny fanevam-pirenena? Asa aloha fa dia ady hevitra no. Ah, za kosa aloha tsy mahita an'izany hoe fanimbaivana na fanimbazimbana, tsy mampaninona ahy mihitsy raha ohatra ka manao arotava misy loko sainam-pirenena le olona e, samy maneho am'zay tiany atao io, izy anie mipetaka eny amin'ny tômôbila rehetrarehetra eny, mipetaka amin'ny akanjo, tsy mampaninona ny olona, taloha zay tadidiko mihitsy tamin'ny mbola nianatra tany Toliara, tao amin'ny Sacré Coeur, misy bandy namanay tena manao akanjo tena usa. Nahazo USA koa koa iha toy koa. Misoratsy amin'ny Sainam-pirenena USA amerikana. nge za- Na soratsy avao mipetaka ao fa tsy raha misy sary zao teo. Soratsy USA. Efa taty afara vao fantako USA nge ty zavatra ty tena. Any zany indraindraina zany le an'olona. Fa ny antena ohatran'ny hahamenatra hoe Repoblikan'i Madagasikara no apetaka ao amin'ny akanjonao. Mbola tsisy nanao an'izany. Hoe t-shirt dia misy manao hoe Repoblikan'i Madagasikara. Zay fotsiny ny ao a, na tsisy sainam-pirenena ary. Fa io ary efa zavatra voizin'ny avy any an-dafy any zany dia mety e. Fa Fa rehefa rehefa tena ny antsika tsika eto eto dia no manao an'izy ifampitsaratsarana. dia ohatran'ny tsy mampan- ohatran'ny hoe Efa tsy misy tsy an'ilay milay zany ilay izy. t-shirt ka. A? Efa misy an'ilay t-shirt hoana dia hoe soratra hoe Madagasikara sy ny hoe misy sainam-pirenena. Misy zavatra hafa Ny eo za zao eo akaiky. manana kasikety. Za malagasy zao no betsaka. Sy ny hoe Madagasikara tanindrazanay ohatra zavatra ohatr'izany fa hoe Repoblikan'i Madagasikara fotsiny zao rangaha. Zay fotsiny ohatra soratra eo Repoblika Madagascar na Repoblika Malagasy zay revenao fotsiny na Repoblika Demokratika Mara Iny koa zany tsy ho an'ny raha-panorenana intsony fa aleo le Eny hoa ka tamin'izany ange Madagascar tamin'izany iny. fotoana izany ange Tamin'izany fotoana izany. tokony hoe nisy izany zavatra izany hoe Repoblika Demokratika Madagascar malaza ange izany RDM izany Repoblika Demokratika Madagascar any ka nanontaniana hatramin'ny hoe BTM ary inona Pepoblika Demokratika Madagascar ary ny BV ina re Bepoblika Femokratika ny Madagasikara. Dia foronina daholo amin'izay rehetra rehetra satria nalaza be ny RDM tamin'io fotoana io. Ka izany dia hoentina ankalazana any aty. Tsy ino moa lahy ny avian-dresaka efa 26 juin toy ho avy. Dia itsika zany anisan'ny azo lazaina nampalahelo mitovy amin'ireo firenena afrikana maromaro izay tsy afaka nankalaza ny faha 60 taona. Maromaro ny firenena afrikana mankalaza ny faha 60 taonany, ny fahaleovantenany. Folo ny isan'ireo afrikana ireo firenena afrikana ireo raha tsy diso aho fa dia samy tao anatin'ny confinement daholo. I Sénégal no isan'ny nisantatra an'izany fa dia tsisy nakafokafoka kely ohatran'ny fankalazana 29 mars antsika anie ry zareo hoe ny faha 60 taonany nefa ny Sénégal raha ara-toekarena efa lasa lavidavitra ihany kosa izy aloha mitaha amin'i Madagasikara satria itsika ity ny azo n'inona loatra angambany. Dia ato anatin'ilay boky vakiko amin'izao fotoana izao dia ilay mitondra ny lohateny manambara manao hoe Ah, ah, ndraso aloha vakina indray mandeha ilay izy teo. Inona moa izy? Aiza izy? Aiza izy? Tsy hitako tampoka teo izy. Ah, satria Io izy io. Ah, ndraso aloha fa ho jerena indray mandeha ilay izy. Lettre tsy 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 izy ity. Le- L'origine des Malgaches. Zay ilay izy. Betsaka. L'origine des Mal ah, misy betsaka ato ka. L'origine des Ny Malgaches. Zay- professeur Ratsimamanga koa zao nanao an'izay, nanao an'izay. Sao dia mba izy ihany? Ah, Tsia tompoko. Izy ity dia ato anatin'ny hoe Histoire physique, naturelle et politique de Madagascar dia publié par Alfred Grandidier. Fantatsika i Alfred Grandidier. Nanorina ny Akademia Malagasy izy. Izay Ah. olombelona anisan'ny na- namorona ny an- nahitana ny anaran'ireo zavamaniry malagasy rehetra zay tsy nisy nahita tao alohan'izany Ary zaho zany fa petit zareo Didier. no anisan'ny namorona azy fa dia i- i- nisy mpirahalahy izy raha tsy diso aho i Alfred ny ray dia izy Grandidier ny ray a fa ny anankiray nanao science naturelle dia ny ray nanao science histoire de be dia be ny zavatra voalazany ato fa itsika malagasy io dia misy zavatra nolovaintsika tamin'ireo razambentsika Voalaza fa ny ankabeazan'ny razambentsika dia avy any atsimo any Azia. Ary voalaza ato anatin'ity tantaran'ny fihevean'ny Malagasy ity izany rehetra rehetra izany. Nojereko moa izany ny daty aloha izany hoe oviana ity daty ity no nivoahan'ity boky ity fa somary milonalona kely ilay izy amin'ny teny Rainibozy a. Mba tena miangavy anao aho, amin'ny teny romana ilay izy. Firy io taona io? MDCCCCI. MDCCCCCI. Taona firy io? Tenin'ny anjely kosa. Zany ve? Ah, sao dia mba mamorona ilay positif. Manao matitra tsara kosa anatin'izy. Tany ho any ny MD moa zany efa mahaza efa haintsika iny MD a. Iny a herinandro na ohatr'izany. Marie Daniel iny. MD to 48 heures e. Ny Resaka momba an'ilay Mise tsy mille. popoka teo aloha hiverenana fa misy manontany koa ato e. Efa voarara na dia tsy tanatin'ity fihibohana ity aza ny fanapoahana an'io anatin'ny fetim-pirenena noho izy hoe tsy voafehy mihitsy ka manaitra ny marary ohatra. Manaitra ny olona mora Indrindra fa tohina ny olona ny ohatra. coronavirus io. Hum. Ka amin'ity izy dia raràna amin'ny fomba hentitra mihitsy ary ireo mpivarotra azy izay efa niomana herintaona mialohan'izao tamin'ny fanangonana an'ireo entana ireo mba hamidy amin'ity. Dia efa nimenomenona daholo ny nefa dia nanazava minisitry ny fiarovana, nanazava minisitry ny filaminam-bahoaka hoe tsy azo atao io. Misy ny manapoaka ihany ka asa tokony manao famotopotorana ny mpitandro filaminana avy aiza izany nipoirana ireny. Dia eto koa misy manontany hoe fa angaha tsy iadianareo hevitra ny amin'ilay hoe sainam-pirenena no atao takom-bava? Efa voateninay teo tompoko fa ianao kosa mba tsy nihaino angamba. Misy karazana jurisprudence ny hanazavana azy, izany hoe ny eo amin'ny ara-piarahamonina misy ny zavatra hanahirana raha ijoroana be takininina, ohatra ilay tsipoapoaka teo, ohatra ilay sarom-bava teo, satria raha ny tena atao hoe lalàmpanorenana anie sy izao lalàna momba ny sainam-pirenena atao exposition ao amin'ny RMN izao no arahina Dia ny mpitandro ny filaminana no sahirana hampihatra ny zavatra tokony ho izy fa misy ny fiarahamonina mba hoe mba marimaritra e. Mba ataovy tsaratsara ilay izy ohatra. Le yaourt brassé Socolet, nouveau packaging, toujours aussi bon. Mmh, mmh, mmh. Oh la vache Yaourt brassé Socolet, nouveau packaging, toujours au bon les prix d'Antsirabe. Socolet, le goût du vrai. Tena mora nefa mateza. Maro tsara nefa tsy lafo an. Tonga dia ao tsara. Araraoty, araraoty! Tsy mila miandry fihenam-bidy intsony fa efa misy eto Madagasikara ny Alu mora sy mateza. Alu, manakaiky anao hatrany miaraka amin'ireo toeram-pivarotana manerana an'i Madagasikara. Alu, distributeur de menuiserie aluminium. Salto chips vaovao be! Tsiro masikita épicé! Avy daholo e! Salto vao mafana ô! Andramo, ankafizo fa tena humm hafa mihitsy e! Salto chips masikita épicé indray izao no malaza! Tsakitsaky vaovao mikarepokepoka sady matsiro be! 500 ariary dia mi-chips e! Aza adino koa ny Salto chips chili sy Salto chips fromage. Salto, la vie à pleines dents. Neny a! Efa akaiky anie ny fetin'ny Ray e! Humm! Inona no omentsika azy? Raha ny tiany aloha dia kafe Aigle d'or e! Sady mbola azo fanomezana porte carte vita amin'ny hoditra ihany koa a! Ndao haingana sao dia tara fa voafetra ihany ny tolotra. Aigle d'or, miaraka amiko isan'andro. Gouty vous présente Gouty sablé saveur beurre. C'est nouveau et ça fait déjà tourner toutes les têtes. Ah, ce doré, ces courbes, ce goût de beurre si fondant. Entrez dans un tourbillon de plaisir avec le nouveau Gouty sablé saveur beurre. Mmh, Gouty, tous les plaisirs de la vie. Neny a! Efa akaiky anie ny fetin'ny Ray e! Humm! Inona no omentsika azy? Raha ny tiany aloha dia kafe Aigle d'or e! Sady mbola azo fanomezana porte carte vita amin'ny hoditra ihany koa a! Ndao haingana sao dia tara fa voafetra ihany ny tolotra. Aigle d'or, miaraka amiko isan'andro. Papa, je suis devenu la personne que je suis aujourd'hui grâce à toi. Tu as toujours été présent et m'as toujours soutenu dans tout ce que je faisais. Papa, tu m'as toujours donné le meilleur. Pour tout cela et plus encore, je te souhaite une bonne fête. Pour la fête des pères, démontrez-lui votre amour avec B5000, incluant jusqu'à 2h53 minutes d'appel valable 7 jours et 100 mégaoctets d'internet en bonus. Appelez le 224 étoile 7 étoile 2 pour 5000 arrières. Orange. Ronono mamy ny Socolait Efa io foana ny tsikaritra na mitsikitsiky na lehibe Tsy maresy na dia maro mpaka-tahaka e Fa miavaka amin'ny rehetra ny ronono mandry mamy Socolait Nafangaro amin'ny kafe na vary gasy e Tavy amin'ny ronono velona vita malagasy e Ronono mandry tsy tontan'ny ela Isan'andro ronono mandry mamy Socolait Tsy mba manam-paharoa Socolait, ny tsiro tena izy. Aoe! Allo atsika! Pectontsika Malagasy mitondra tsikitsiky, mampafana amin'ny andro mangatsiaka ary mampangatsiatsiaka amin'ny andro mafana, mampiray antsika e! Pecto! Manafana ny tontolo andronao. Aoe! Ho avy indray ny fetin'ny ray, anaovy surprise papa e! Pizza bonne fête papa, na à livrer na à emporter eny amin'ny La Gastronomie Pizza akaiky anao. Gastro Pizza io tena. Angaza ihany, gâteau bonne fête papa sady tsirony maminy. Fête des pères miavaka ho amin'ity taona ity. Pizza bonne fête papa, gâteau bonne fête papa eny amin'ny La Gastronomie Pizza akaiky anao. Fantaro koa fa natsaraina daholo ny vokatra ankafizinao tao anatin'iny confinement iny. Pizza, ny sandwich sy ny assiette kebab, ny soupe tamatave sy ny misao, jus naturel. Ary dia misy ihany koa ny vokatra vaovao dia ny crêpe sucré sy ny salé. Andramo anie e! Pizza de qualité, pizza de quantité, pizza ho an'ny daholobe. Gouty vous présente Gouty sablé saveur beurre. C'est nouveau et ça fait déjà tourner toutes les têtes. Ah, ce doré, ces courbes, ce goût de beurre si fondant. Entrez dans un tourbillon de plaisir avec le nouveau Gouty sablé saveur beurre. Mmh, Gouty, tous les plaisirs de la vie. Salto chips vaovao be! Tsiro masikita épicé! Avia daholo e! Salto vao mafana ô! Andramo, ankafizo fa tena humm hafa mihitsy e! Salto chips masikita épicé indray izao no malaza! Tsakitsaky vaovao mikarepokepoka sady matsiro be! 500 ariary dia mi-chips e! Aza adino koa ny salto chips chili sy salto chips fromage. Salto, la vie à pleines dents. Arovy ny tenanao, arovy koa ny hafa. Ireto misy fepetra vitsivitsy ahafahana misoroka ny coronavirus. Voalohany indrindra, manasà tanana matetika amin'ny savony sy ny rano. Rehefa mihevina ianao na mikohaka dia tapeno amin'ny lantin-tsandry ny vava sy ny orona. Dia ataovy fahazarana ny tsy mandrora na mandrehoka amin'ny tany. Eo ihany koa ny hoe ataovy fahazarana ny tsy mifandray tanana rehefa mifampiarahaba. Hajao ihany koa ny elanelana iray metatra amin'ny olona mikohaka na mafana hoditra. Ataovy fahazarana ny tsy misikotra orona na mikosoka maso na koa mikosoka ny vava amin'ny tanana. Raha mila torohevitra ara-pahasalamana ianao na misy tranga mampiahiahy dia antsoy ny laharana tariby maimaimpoana 910 amby na 910. Mirary soa. Tso-drivotra! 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 Nisy resadresaka moa ilay tamin'ny herinandro ireny momba ny hoe lalàna, momba ny hoe toaka, tsy resahana fotsiny amin'ny maha anarana azy ilay izy fa tsy misy ilay hoe dokam-barotra sy ny sisa akory. Satria io dia mitovy amin'ilay resaka sainam-pirenena sy ilay resaka Anay dia tia noresahantsika ilay miresaka teo, an'io. ilay hoe maitso fotsy mena ao am-bava sy ny sisa. Io tsisy hevitra na hoe hoe ferana, raràna sy ny sisa fa ny mpinamana, ny mpiara-misotro, ny fianakaviana ihany no mahay mifamepetra an'io. Satria izaho izao raha tena mitsiriritra, izaho mahita olona any 78 taona izy, daza be izany raha hisotro e! Dia ny tena mieritreritra hoe tena sambatra rangahy nareo, ataonareo daholo izay tianareo dia nareo ity 78 taona sigara foana, toaka sotroina. Fa any ho any izany dia anarana fotsiny tononiko fa mbola ho hitantsika eo ihany ny fomba anaovana azy. Fisakana no tazako eo amin'ny tavoahangy. Hum. Tanatanana izany. Efa vonona izy. Le any kosa anie no tsara indrindra. Le izy manko a, amin'ny maha zavatra sotroina an'ilay izy satria io le zavatra le resahako io dia azoko tononina le izy satria dia hoe eau de vie. An, rano izany no tononiko eto. Eau de vie le izy. Nandramako le izy. Fa ny fanontaniana napetrako sady tsy dia haiko hoe ny eau de vie moa distillation aiza ho aiza izy amin'ilay étape rehetra rehetra mahatonga azy eau de vie satria ny eau eau de vie Eau de vie. Alaina ny fary, eny hoe, tetitetehina ny fary, dia atao ao anaty barika be ny fary, dia tsy tapohana rano ny fary fa iny ranom-pary iny no andetehana azy ao rehefa avy eo, fa io dia asiana Mampiasa laro. prononona, mampiasa prononona. Asiana laro izy io. Ny laro dia izay zavatra eritreretinao fa hampatsiro azy na hampisy fofona azy rehefa avy eo. Ka ato amin'ilay ny andrefana ato ny ankabeazan'ny laro dia kily. na voamadilo dia tetitetehina le voamadilo dia ampiarahana amle fary ao dia misy zavatra hafa ihany koa ataonjareo zay secret-ny an ary dia saromana misarona tsy misy rivotra tafiditra mihitsy na mivoaka avy ao anatin'io tapenana ilay barika somary asiana fotaka na tain'omby mihitsy aza ny sisiny mba tsy hidiran'ny rivotra ary fandaharan'ny rivotra ity ary dia andrahoana amizay izy rehefa afaka andro vitsivitsy avela hasiso ao Rehefa andra- afaka andro vitsivitsy dia andrahoina amin'izay izy angotrangotraka ka misy tuyau kely fantsona mivoaka avy ao amin'ilay barika dia mandeha mivoaka mandalo rano mangatsiaka iny, iny no atao hoe alambika, tsy tiako tarehy dia milatsaka ary anatin'ny tavoahangy ery amin'izay ka ilay milatsaka voalohany iny atao hoe lohataoka. Ary any no mivoaka ilay tsirony sy ilay fofony arakaraka ilay laron'ilay fary natao tao anatin'ny fermentation tamin'ilay barika be teo. Io no atao hoe lohataoka. Fermentation moa izany raha ohatra ka fary no ampiasaina. Ny fary dia pharmacie malagasy, fary malagasy. Ary dia io dia mbola tsy fantatra hoe firy degré na firy degré fa arakaraka ny harihetry ny rano izay niaraka tamin'ilay fary tao, na tsy nasiana rano ary izy raha ny tokony ho izy, niaraka tamin'ilay fary tao no mampa- mambony ny degré-ny sy tsy mambony degré-ny atsy. Eo amin'izay ary ny fanontaniana no mipetraka. Satria hoy ny ry zareo avy ao anivon'ny Antenimierampirenena hoe tsy tokony efatra tsy tokony hihoatra ny 44 degré ilay toaka gasy izay amidy. Fanamarihana aloha ity, lany teo anivon'ny Antenimierampirenena io volavolan-dalàna io. Mbola volavolan-dalàna io tompoko fa mbola tsy lalàna. Mbola handalo Mbola handalo ao amin'ny alambika io. Antenimierampirenena, Antenimierandoholona io. Ao ny tena alambika. Ein. Zay mbola tsy fantatra koa na raoviana izy no handalo ao, ray zay, fa hoe raoviana izy no handany an'io ary rehefa lany io dia tsy vitan'izay tsy mbola mivoaka lalàna io fa mbola mandalo ao amin'ny fitsarana avon'ny lalàmpanorenana hoe ekena ve, manaraka lalàmpanorenana ve ity lalàna volavolan-dalàna nolanian'ny antenimiera roa tonta ity? Dia zay vao mamoaka filazana, io koa mbola tsy fantatra na mbola afaka firy volana io na firy andro io vao mivoaka avy eo anivon'ny ny HCC. Dia rehefa vita io vao miteny ny HCC hoe rehefa nodinihinay tato ilay izy dia manaraka ny lalàmpanorenana na hoe tsy manaraka lalàmpanorenana ka ajanony any io. Fa rehefa manaraka moa izy dia ataovy izany e, dia tohizo ihany. Fa dikan'izay tohizo izay, mandeha mankany amin'ny filoham-pirenena ny ray. Sarotra be izany manaraka ilay Mandeha mankany amin'ny filoham-pirenena ny ray. Alikaola be Dia soniavin'ny filoham-pirenena io, io no antsoina hoe ratification. Zay vao mivoaka manan-kery le lalàna. Dia zay vao fantatra na hivoaka le olona nigadra. Zay, azonao tsara le izy anaka. Zay mihitsy. Ka noho izany aza mbola mitia kely aloha hoe andihy tsy afa-tavony, hoe hisioka nefa mbola tsy tafavoaky ny ala, mbola enjehin'ny lalàna aloha ny toaka gasy zao. Ka ny zava-dehibe aloha efa mba hoe nanome lanjan'ny vita gasy. Zay mihitsy ka! Ary zany ange no mahafaly ny député Razafinjaindrao fa ohatra zao Jean Brunel e, hoe tena mba manome lanja ny vita gasy a, ny zavatra ohatran'itony, mba manome lanja ny toaka gasy, manome lanja ny any ambanivohitra any. Le fanazavana omen-dry zareo koa aloha zany tsy de mandresy lahatra ahako e, satria, mandresy lahatra ahy e! Satria hoy izy ireo mpanao fanazavana hoe, marihina fa misy ny olona manakiana ny toaka gasy hoe miteraka ady sy korontana, miteraka herisetra, mampitombo ny asan'ny dahalo sy ny jiolahy any ambanivohitra any. Fa aza adinoina fa ny toaka gasy dia fampihavanana ihany koa. Zany mitombina daholo zany rehetra rehetra zany ary lazaina fa tsy mitombina daholo koa zany. Satria ny toaka vazaha ange tonga any ambanivohitra ihany koa e! Ary mampihavana ihany koa ny toaka vazaha e! Rehefa ajoro eo ny toaka dia azo anaovana cérémonie rehetra rehetra ange ny toaka vazaha e! Raha ohatra ka hanao joro ianao, tsy voatery ho toaka gasy ange no anaovana joro e! Fa raha ohatra ka any ambanivohitra be any, tonga any foana ange ireo toaka cacheté ireo e! Fa tsy hoe tsy tonga any e! Dia noho izany, Izay no mahatonga tsy an'ilay dia tena hoe. mitombina loatra ilay fanazavana omen'ny olona hoe mamp- hein? Kabary zato dia ny hariva, raha ihany no marina, Toaka toaka atsangano eh. ny bota. Toaka gasy izay bota, raha vao miteny hoe bota izay Aleoko. fa isika mandray azy hoe Roma fa rehefa any amin'ny Teo fomba any toaka ambanivohitra be any, aleoko. izay koa no mahatonga ilay hoe anarana hoe rano atandro-potsy, tsy azo atao toaka vazaha mihitsy izay raha vao miteny ilay olona any any ambanivohitra Vakinankaratra moa tena nahitako an'izay, Toaka vao mena. miteny izy hoe rano atandro-potsy, tsy manaiky an'iny Toaka whisky mena. anao iny izy Toaka na mena tsy ekeny ka, fa raha toaka fotsy i izy ekeny. dia ilay toaka gasy indrindra fa raha vao tononina hoe toaka gasy vita eto an-toerana na ilay hoe avy ary Ananana ilay hoe Ambodivoara, tena io ilay io rano atandro-potsy, io no entina mifanao fifanekena, io no entina misatatra joro anankiray. iny rano an-tandrom-potsy iny ka raha ohatra ohatra nanenjika ny fitondram-panjakana ny amin'ny fampiasana ny toaka gasy efa hatry ny ela io no teo hatrany hatrany saingy izao tsy niteraka korontana ilay izy dia tsy hita izay hanenjehana azy. Misy koa raha tsy diso aho Francis ilay hoe raha izao ny fatran'ny toaka misy eo amin'ilay olona io toaka gasy io tsy mbola enjehin'ny lalàna fa raha fa be dia be ohatrohatr'izao Ah, dose no mijery. ny Mihoatra ny ah dimy le litre moa izy izay no lohany tsy tena azo tsisy entina misotro anatina an'iny. taxi-be, An? taxi-brousse. Masaina Mihoatra ny dimy mitsoka an'ilay litatra. alcooliste rehefa avy eo. Ah nahirana be nefa. Ka ny korontana ateraky ny toaka na toaka gasy io na toaka vahiny io dia misy hatrany hatrany rehefa tsy Mikorontana. mifehy tena. Tokantrano mikorontana foana na gasy na gasy e. Tsiravina mihitsy avy eo fanoroka ohatran'ny fofona kabone mahatsiravina mihitsy. Amin'ny famadihana an! Ay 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 Fon'olona ay. le mivoaka ao amin'ny Efa toilette nandre kosa aloha an'ireo henjana toaka be gasy rehefa le vao misotro. maraina. Tena henjana be. Ka mitovy ihany ange na mandrezatra Ora lakile liko, ianao no. ora liko, esotro ny an'lah. Misy ambody voara rehefa mamo lasa voarambody. Azafady akia ela aloha. Tsy za zany a. Tsy za zany. Hiara-misotro teo ihany rangahy dia hiara-tsinona. Hoe hoe tsy miady amin'ny mamo hono e. Hafa le izy dia izay, miankina miankina amin'ny fahendrena fa raha ny zava-dehibe na inona na inona na inona ohatran'le resaka le eau de vie le teneniko teo, eau de vie de canne le izy a, tena raha ny kalitao a, mbola ho resahana momba an'izay moa zany satria Le adiady. ny agny Ambalavao ro Tsara. agnontaniana an'io de hainy soa io ADV io. Le ny kilonga lahy ro manao hoe andao zalahy hijery vidéo, de io vidéo zay defa eau de vie zay, defa ho agny zay de de defa ho agny zay satria ny eau de vie an de raha vita amin'ny voaloboka ny fanaovana azy ao Ambalavao ao de mahery any de 60 degré de bandy efa-dahy de mihizingizigny vao mahalany 5000 ariary tamin'ny fotoan'androny. Fa moa de very nefa toaka le izy zany, tsy hoe toaka moa zany zay voa rehefa toaka ny global be. Fa Fa ny teny hoe toaka mahatonga azy mahafaobe. hoe eau de vie hoa zay no saika nanontaniako hoe amin'ny lalana amin'ny distillation hoe aiza ho aiza eo satria misy moa zany hoe ny labiera andrahoina, ny whisky distillena, ny toaka gasy hitsahina, barika andrahoina sy ny karazana fomba fanaovana le distillation zany a no mahatonga azy hoe eau de vie. Labiera ohatra tsy ny labiera ahoana Andrahoina. Andrahoina? Ie. Andrahoina? Ah. Fa tsy fermentena akory ny labiera. Eny zavatra ah hoe fermentena. hoe nahandro kokoa ny an'ny labiera fa tsy distillation zany. Tsy fitsembohana le mandeha any ambony any. Fa ny an'ny labiera zany a resaka manarafesina entana anatina cuve be sy anaty fandrahoina katsaka sy ny malt sy ny orge sy ny sisa ohatr'izany. De rehefa avy eo iny a miha lo ihany koa, tsy hoe lo moa zany fa lasa misy hoe moisi sy ny sisa miteraka sy ny zany de labiera mivoaka ary. De misy Fa ny divay. Fa misy ny eau de vie, misy hoe rhum, misy hoe whisky, misy ihany koa ny hoe simple malt, double malt, triple sy ny sisa, misy ny divay. Zay tena zavatra samy hafa zany kanefa mampadozo foana le izy. Misy bandy taraiky zao any nandeha any tsy tafaverina mihitsy tratran'le coronavirus de tavela any Dubaï any izy satria mikatona ny lalana tsy Mampalahelo. izy tavela Misy fanamarihana Iny maro efa mihitsy mpiantso antsika ataon'ny eto. olona hoe le fanafoanana le seza volamena amin'ny Taxi-be. Ah. Strapontin. Tena laharam-pahamehana marina ve le izy? Inona ny antony tena nanafoanana an'le izy? Nefa ny voahaja ve le fitsipika ao anatin'ny Ny fitateram-bahoaka io? fepetra dia sarotra ny manaja azy, tena sarotra. Rehefa lazaina fa hoe tapitra amin'ny iray ora atoandro ny fivoahana dia mba miantsena ny maraina ny olona fa mbola betsaka ny olona manao ny asa aman-draharahany taorian'ny amin'ny iray ora atoandro, tamin'ny fotoan'androny an! Rehefa nolazaina fa mila manao cache-bouche isika dia mbola betsaka ny olona tsy manao cache-bouche na manao kisarisarina cache-bouche zara fa manao etsy sy eroa. Rehefa nolazaina fa mba manajà ny iray metatra, tsy voahajan'ny olona mihitsy io fa dia mitangorongorona mifampitakosokosona ny olona. Ka rehefa nolazaina fa hoe hofoanana ny seza volamena Mba hisian'izay le fepetra ho arahana zay zany io de mba foanana aloha ny seza volamena ao anaty taxi-be mba hampihena ny risque amin'ny mety hifindran'ilay Ilay izy otrikaretina. anie Francis Ka de tsy misy olona anarana. anankiroa izao mipetraka amina seza anankiray, iny izao dia efa mifampitakosina iny. Ie, ka raha ny tokony ho izy tsy tokony olona Tsy tokony anankiroa olona amin'ny roa seza akory fa anankiray ray. le izy fa tokony ho Ray. ray. Fa tsy nanaraka an'izay isika mianakavy, tsy ifanomezan-tsiny le izy a, za tsy miteny hoe tsy mety zany a, fa tsy nanaraka an'izany isika de any ka ahatonga hatrany amin'ilay fomba fieritreretana hoe Fandaka tokoa zany. tonga hatrany amin'ilay fieritreretana le izy hoe maninona no nasiana tsy tsy nasiana seza volamena. Any ange le izy e. Le izy le Ny- ny- fitandremana le izy a. zay a, tenenina de raha ny tokony ho izy satria tany am-boalohany tsika tadidintsika tsara fa nivoaka hatramin'ny tanky a sy ny famafana arabe sy ny sisa Fantatra ihany izany ao anatin'ny fomba ampiharana fa tsy maintsy avy ao anatiny ihany koa ny resaka discipline aloha hoe mifampiteny, mifampiresaka. Ohatra ilay teneniko ry Tanindrazanay malala teo, aleo rangahy mba hifampitenena rangahy tsika samy tsika. Izay aloha fepetra iray voalohany. Faharoa, ho antsika olona rehetra ao anatin'ny fikambanana skoto, ho antsika rehetra diakona any am-piangonana, ho antsika rehetra mpampianatra any am-pianarana, ary ho antsika efa olon-dehibe mahay mitaiza ankizy tany amin'ny toerana fitaizana, rehefa eny amin'ny arabe, mitenena. Ah, avy aho koa. Ramose. Avy aho. Zay manko Tsara kely moa le ary henonao le izy. Henonao le izy. Henonao le izy satria Henonao le izy. tsy tsy sahy miteny intsony ny olona e. Eny efa hoe Na aza mpampianatra mitsahatra e. izy. Aza mitsahatra. Zay, Aza zay kosa kivy aloha e. e. Aza Eh. kivy. Na mpampianatra izy, na skotisme izy, na président fokontany aza hoa, miteny ny olona satria ny ankizy zany ohatra, ohatra, misy dessin animé mahafinaritra azy an, manao nareo ao am'le trano Tsara e. eo izy no tratran'le hoe ndana manary fako i Lita, fa raim be i Lita de tafaverina satria ararany tsikelikely any an-dalana eny le fako an, de tsy tonga ary am'le bac izy, miverina izy. Zay sindremy io. Ay ilay iny. Le barika na pétrole taloha de le aforitra ny sisiny. Ianao Sahala amin'izany ianao le tsy izy. mibata akory fa aza kivy Dia miteny ny président fokontany. Miteny eh ino ty ataonareo ankizy? Mangina. Ah. Inona dira? Herinay. Tena tsy tsy miraharaha olon-dehibe intsony le ankizy fa ny an'i Gauthier moa zany no ampiana hitosika hoe mahereza le retsy a, ataovy foana ny Eo fitenenana eo le an'ilay zaza. fandresahana hatrany am-boalohany mantsy hoe tsy maintsy ny fepetra manaraka ny fitandremana no atao noho ny maneso sy mandatsa an'ireo izay tenenina hoe ka eo ary zao sarotra be ny hiteny hoe sarababem-bahoaka anankiray dia tenenina hoe eo eo ary ka inona fatinareo eo nareo ka e tsy mba mahalala le olona hoa dia tss manahirana be izay Izany fitenenana hoe eo amin'ny izay. fomba fitenenana no tokony hifanajana, fantenana mbamin'ny voambolana aza. Efa efa tsy radio, tsy Facebook, tsy télé, tsy allo allo intsony le resaka fa efa tena isika eny am-pifanolobodibody. Nisy Fe mantsy rehefa olona mifanakaiky moa zany de mpifanolobodibodiny. Nisy mantsy a, le filazana hoe manaova masque. Nanaja an'iny masque iny le olona fa manajà ny iray metatra. De somary gaga ny olona ao anaty Manaja ny filaharana. iray metatra Sady sy ny manao iray metatra. masque ve no manaja iray metatra? Fa inona moa ny olana e? Ah le olana ange le rora sao de mipitika e! Eny e, ka raha ohatra ka iray metatra ve ny elanelako de ilay hipitika any ve moa ny rorako raha raha roa Manao metatra ny cas- elanelanay? manao De noho masque izany aho. tsy tokony hanao masque intsony indray aho zany. Raha ny tokony ho izy, raha ny tokony ho izy de tsy voatery hanao masque ianao raha ohatra ka mielanelana roa metatra an'ilay olona miresaka aminao. Ary tsy voatery hielanelana roa metatra ianao na iray metatra raha manao masque. Kanefa nampiarahana ireo noho ny inona? Noho ny antony tsy fanarahana an'ilay. Fa raha mbola niteny ianao hoe hajao ilay iray metatra fa tsy maninona na tsy manao masque aza, Raha iray tsy metatra. hanao me- tsy hanao masque ry zareo. Raha iray metatra tsy manao masque possible tsara mihitsy Zao ny- Azo atao le izy, azo atao. Rehefa manao masque Raha misy dia masque mielanelana izy. roa metatra manasa tanana. Ohatrohatran'izany. Zay. Le le izy zany tena raha ohatra ka hoe natao hoe alefaso mitokana le iray metatra de alefaso mitokana ny masque, tena misy tsy hanao. Hoe zay anie fa mielanelana iray metatra de zay tsy hanao masque e, fa ianao anie tsy hahatandrina an'io e, fa indraindray ianao tsy iray metatra tampoka eo fa mety tena mifanakaikikaiky tampoka eo ianao. 90 santimetatra ianao. Eh, io rehetrarehetra io zany ilaina ohatran'ny hoe fahatsapan-tena ny tsirairay avy, fahatongava saina moa ny fiteny an'izany zao e, fahatsapan-tena ny tsirairay hoe tena ohatran'ny tsy mety izy zany, ary tsy mampaninona mihitsy raha miteny amin'le olona miresaka aminao e, tena teneno rangaha zay olona miresaka aminao e, Hoe apetao le masque rangaha ty e, ny masque ny apetaka eto misaokana eto a, apetao le masque Zay aloha azafady. zay olona mifandray amiko miresaka, omaly zao nisy an'ireo namana araka ilay teneniko izay hoe hilaza ny fisakana, nihaona izahay dia tena miresaka fa tena elah tokoa ve io aloha amin'ny voalohany dia ampidininy kely fotsiny mba ahitako hoe izy tokoa io, sao dia itenenako tsiambaratelo eo izy nefa tsy izy kay fa Nefa tsy lohany izy. no nitovy dia izy Ka tokoa eo izy. zany aloha ny olona aloha Kopa-tanana Ra- Ralila sy Nono a. manao ry zareo e, manao fitenenana e. Izany hoe misy ihany koa fihetsika anehoan'ny mpiara-belona hoe tsy te hifanantona aminao satria ianao tsy tsy mampiakatra masque. Ny sivy 99 faingo 99 isan-jato ange manao masque daholo e. Ohatran'ny Na dokambarotra- quatre mi aza. Io dokambarotra ataonao Monsieur Honorat. Eny tompoko. Manao dokambarotra ianao dia hitanao tokoa fa mandeha eny amin'ny télé ny sarinao miteny sy manao dokambarotra. Fa fantatrao tsara izay mifanerasera tamin'ny famarotana entana fa rehefa manaiky ny any amin'ny toeram-pivarotana izay vao mety io dokambarotra ataonao io. Fa tsy hoe hanao dokambarotra be ianao nefa mpivarotra tsy manaiky hivarotra an'ilay izy. Hein? Zay zany ohatra anankiray amin'ity fampitan-dresaka amin'ny fitandremana ity. Satria na ny fanjakana, na ny miaramila, na ny dokotera, lany andro sy fotsy rora eo fotsiny hiteny raha ohatra ka tsy misy an'ilay manohy resaka eny an-tamboanjo. Tokony nefa, ary ny zay ny ahy ny antsoiko ny hoe ny resaka fikambanana tahaka ny skoto, ny fikambanana tanora, ny société civile mampiasa tanora izay afaka mamory, mamory amin'ny internet ary miteny hoe zao ny zavatra ataontsika androany. Ary za ary mbola mamporisika ny télé, araka ilay resaka nataoko teo sy mamporisika antsika mpiserasera, mandehana ange tsika hoa mankeny Talatamaty dia mandehana tsika mankeny Faralaza e, mitandrina ny olona eny. Za tsy mampitaha be Hein? Fa misy kosa ampahan'olona tena sady mahatsapa no miteny no manaraka. Fa izany resaka izany moa izany tahaka an'le hoe sokafo ny toerana nanaovana fety dia hiverenana ihany le izy ary mbola hamafisina fa raha ny tokony ho izy ny toerana hanaovana fety sy ny fiangonana amiko ary hevitro Ahoana izany Mandry? tsy misolo tena n'iza n'iza loatra indray indraindray Manao fa izao manjary vata-pe anao manahirana. izao amin'ny lafiny hatsiaka rehefa maraina. Toy izany ny anaovany an'angaha iny anjorony. Tokony Tokony afaka miteny ny olona manatrika azy ny olona manao fety miteny hoe za tsy hihira tompoko raha tsy manaraka tsara ianareo noho ny tsena samihafa zay efa nahazo alalana fa mahazo misokatra ny tsenana alatsinainy, talata, alarobia, alakamisy, fenoarivo, ah tse alakamisy, Manaraka zoma. tsara ve? Manaraka tsara ve nareo a? Mahita Dia tsena tohizantsika nareo ny a, dia tantara. mahita na- Teo zany dia nandeha iny resaka iny ary resaka Hugo tio a, dia miparitaka manerana an'ity vazamototra rehetra ity. Rehefa vazamototra moa ilay izy ry ry ingahy Rainibozy dia Ny tsy resaka dia kosa lafo mba lafo. miparitaka ve? Nefa za tsy misolo tena n'iza n'iza. Ah, rehefa mitenena hoe vazamototra le izy a, Faritra. somary somary ratsy. Sitrany vazamototra. Mhm. Toerana no ambara amin'iny fa Toerana tsy fa mototra. fa tsara amin'ny lafiny tsara ve filazana azy rehefa vazamototra? Ah, fitanisana toerana io fa raha adikanao hoe endrik'olona mototra dia anao izay. Ah, le vazamototra fa aza miala lavitra an'iny. Vazana etsy. Ka rehefa Ny niparitaka mototra manko zany a, misongadina Fa na ny mivoitra. gasy koa rehefa mototra grave e. Mm. Tsy ny vazaha ihany. Rehefa miparitaka ny resaka goty zany nanerana an'ity ary misy mihaino isika de hozy Be izy dia be zareo mihitsy mihaino ato, maninona mandefa nareo resaka izy ato. raha maka autorisation spéciale de ndana manao fampisehoana any amin'ny toerana tsy misy coronavirus. Le olona any amin'ny tsy- toerana tsisy coronavirus taorianan'ny fivorian'ny mpanakanto teny amin'ny Jaozy Pub de mba vakio anie le publication mba nataon'le namany e. Hoy ireo olona ireo ary io anie mampitsetra anah kely e. Hoe mankanesa aty ianareo fa zay tsy hijery. Hoe le ty. Tena mba vakio zany ao nareo namana sady tsara le Satria eny e, initiative a. fa misy bandy Tsara anankiray le koa moa zany ao initiative anatin'le tany olona. Jaozy Pub a, satria Ah. niara-nidinika tao ireo mpanakanto izay tratranto zany Mm. de niresaka hoe ahoana ary ny ataontsika, inona ny azontsika angatahana, iza antsika angatahana. Anisan'ny ray nitenen'le bandy le tao io tamin'ny publication any hoe aleo izahay mba omeo autorisation mitovy amin'ny baolina any amin'ny Liga sy any amin'ny Bundesliga ange io e. Rehefa manao baolina ary ny Barcelone sy Leganes, tsisy mpijery eo, Mijery na ray aza. fa tsy manao masque ny mpanao baolina eny ambony sehatra. De manontany tena zany hoe manao test isaky Fa ny mandeha raha zany ity manao ireo bandy masque. ireo. Manao test isaky ny mandeha zany ireo bandy ireo raha vao mirava ny baolina. Angamba Satria le- voatakla de milela-tsemboka. De milelaka tsemboka mihitsy ry zareo. Ary reo raha handrora ambony terrain reo loza De ary manao mahagaga tsy test mandrora izy foana raha ireo tsy efa zany gros satria plan. ny test an-dry zareo a sady test rà no test rora no test taindelo maina. Mandalo fotoan-tsarotra ny firenena. De zay zay le teneniko zay teo zay hoe raha ny tokony ho izy zany a de afaka ohatra hoe tsika zany ohatra andeha hanao fetin'ny mamany ity andao tsika ho any a Mahajanga. Any Mahajanga moa tsy mbola maninona. Tsy dia mihinana. De itsika Fa zavatra io zany a, anankiray tenenin'ny ray sokirina tamin'ireo ny olona ireo. taindelontsika, sokirina ny taindelontsika any a, de mandray tômôbila manokana tsika, de efa io an ny efa fenoina fanafodiny ny tômôbila. De lasa tsika manao fampisehoana efa 14 metatra ny elanelan'ny mpijery voalohany sy ana, de avy eo misy polisy eo, misy maramila eo, de miteny fotsiny le maramila na polisy ary ho ekeny zany hoe mirava fa mbola tsy manaraka le fepetra nareo, rava. Azonareo le tiako tenenina hoe Ahoana hozy izy liqueur an'izany? Efa modeste anie le izy. Eny oa, mbola hatreo aloha. Vita an-tsoratra Fa ny anankiray tamin'izy fanarahanareo. fitolahy ireo a, izy enindahy ireo, dia niteny hoe nareo ange izy izy raha ho any le olona any, araka le tenenin'le bandy anankiray tao amin'ny publication a, nareo ange izy izy raha ho any mety tsy hijery anareo ny olona satria ny olona matahotra anareo e. Satria nareo Zay- zay avy le any teny- Antananarivo. Zay le teny be dia be hita ao anatin'le publication le bandy. Ka ohatran'ny tsisy varany ihany hozy izy ny andehananareo any. Ny olana ao Nefa ny ahy- anatin'io nefa dia tsoriko am-pitiavana mihitsy amin'ny hevitro ary navoakako ny hevitro amin'ny maha mpanakanto ahy. Tena ankoatry ny tahotra dia tsy mahay ihany mifampitsinjo isika samy Malagasy eto. Raha ny Ka tokony ho zay, izy. tokony Satria ho foanan'ny ray mibozo mihitsy le hoe raha maty aho matesa rava koa. Raha maty rava na matesa Iry zareo no Gambasa. Ka eh. Raha maty ny omby matesa ny ondry, raha maty ny ondry Eny e, matesa ny akoho. taona moa fa toetr'olona moa le izy. Hoe le Matesa ny tahotra moa trondro. tahotra ihany. Fa amiko am-pitiavana tena miteny am-pitiavana mihitsy aho ohatra zany hoe amina tanàna aiza moa zao Ambatondrazaka koa kofiny. Jiaby. Aiza koa? Ambatondrazaka Ary mora any- manga. ary any any. Any any Morondava zany zao a. Azo atao. Ohatran'ny somary malalaka. Ndao-tsika hanao Ny toraka any anton'le Morondava. confinement ange satria ny Antananarivo mihitsy a no mbola voakenda. Ato zany aloha tsika Ahoana aza moa? mihetsiketsika ato aloha tsika Manino? satria raha tsy zany mantsy anie de sokafana ny arabe hoe ny taxi-brousse afaka mandeha fa ny taxi-brousse hatreto mbola tsy afaka mifamezivezy amin'ireo toerana ireo. Ny Antananarivo indrindra indrindra, ny Atsinanana indrindra indrindra, ny Alemà indrindra indrindra, Alemà io Alaotra Mangoro a, indrindra ny Haute Matsiatra indrindra indrindra de ireo a aoka aloha mba tsy hifamezivezy ny taxi-brousse, ny olona dikan'izany a. Fa raha ohatra ka navela hisokatra io, lasa ary zay no mahatonga ny olona hiteny ratsy avy any amin'ny faritra hafa ankoatran'ireo. Hoe nareo avy ery ananana namindra, oh anay ino zavatra io taty. Eh, Fa maninona, oh ny ratsy saina, oh ohatr'izany ilay izy. Ela DG. Zay zay no mahatonga ny olona tezitra tamin'ny Antananarivo fa lazainy fa hoe avy aty Antananarivo no nahavoan'io atsinanana io. Kanefa aza adinoina fa nisy ihany koa ny olona tao nipoitra Ambatovy zao ohatra tao, ny Nitondra marin makaty. tao, izay avy any ihany daholo, nipoitra tao zay, nisy zao ny fifamezivezen'ny olona Azafady zany. Francis misy zavatra nandalovanao kely teo. Marin? Hein? Misy marin ka. Marin tsy hariva Ny mihitsy. marin, ny marin a, dia avy any andafy. Nandeha sambo, nandeha tomo- aeroplanina. Marin zalahy reo a. Nandeha aeroplanina nitodina teto Antananarivo. Ho tazomina Antananarivo izy, dia hoy izy, zahay hody any Tamatave. Ka hody any Tamatave zay fa hanao engagement, hanao taratasy misy sonia mihitsy fa zahay confiné rehefa tonga any. Inona akory ny teo? Niborainga izy tonga tany. Ary tao amin-jareo mihitsy ny kay nisy. Nisy. Yaourt brassé Socolet amin'ny endriny vaovao be, miavaka foana ny tsirony. Mmh, mmh, mmh. Oh la vache! Yaourt brassé Socolet, endriny vaovao, vita avy amin'ny ronono velona avy ao Antsirabe. Socolet, ny tsiro tena izy. Porte ouvrante inventail toute vitrée, 750 ariary. Tonga vaingana ary eny amin'ny Alu Alarobia. Alu, distributeur de menuiserie aluminium. Salto chips vaovao be! Tsiro masikita épicé! Avy daholo e! Salto vao mafana ô! Andramo, ankafizo fa tena humm hafa mihitsy e! Salto chips masikita épicé indray izao no malaza! Tsakitsaky vaovao mikarepokepoka sady matsiro be! 500 ariary dia mi-chips e! Aza adino koa ny salto chips chili sy salto chips fromage. Salto, la vie à pleines dents. Gouty vous présente Gouty sablé saveur beurre. C'est nouveau et ça fait déjà tourner toutes les têtes. Ah, ce doré, ces courbes, ce goût de beurre si fondant. Entrez dans un tourbillon de plaisir avec le nouveau Gouty sablé saveur beurre. Mmh, Gouty, tous les plaisirs de la vie. Neny a, efa akaiky anie ny fetin'ny ray e! Hum, inona no omentsika azy? Raha ny tia aloha dia kafe Aigle d'Or e! Sady mbola azo fanomezana porte carte vita amin'ny hoditra ihany koa a! Ndao haingana sao dia tara fa voafetra ihany ny tolotra. Aigle d'Or, miaraka amiko isan'andro. Neny a, efa akaiky anie ny fetin'ny ray e! Hum, inona no omentsika azy? Raha ny tia aloha dia kafe Aigle d'Or e! Sady mbola azo fanomezana porte carte vita amin'ny hoditra ihany koa a! Ndao haingana sao dia tara fa voafetra ihany ny tolotra. Aigle d'or, miaraka amiko isan'andro. Hiarovanareo tsy maintsy mamonjy toeram-piasana, Shell dia mizara arovava ho an'ny mpamily rehetra sy izay mpandeha miaraka aminy. Manjifa ary solika ao amin'ny Station Shell Ambohidrarahaba, Station Shell Ivato, Station Shell Iavoloha, Station Shell Anosizato ary Station Shell Itaosy. Ny fiara rehetra kosa dia hamendrahana désinfectant maimaimpoana isaky ny manampy menaka. Misy tolotra goavana ho anao eny amin'ny Farmshop eto Antananarivo izay mividy akoho fakana nofo Avitec 50 sy Provan 2 démarrage cher LFL iray gony dia mahazo fihenam-bidy 2500 ariary be izao! 2500 ariary be izao! Ary mahazo 105 maimaimpoana amin'ny akoho kely fakana nofo. Azo antoka sy tsara kalitao. Tongava haingana ary eny amin'ny Farmshop akaiky anao manomboka izao hatramin'ny faran'ny volana jiona. Azonao an'io fihenam-bidy io. Filankevitra, antsoy maimaimpoana ny 0 33 65 432 10 na ny 0 32 32 0 30 00. À tous ceux et celles qui sont à la recherche d'un emploi, à tous ceux et celles qui débutent leur carrière, Intelcia, le leader du secteur de la relation client à Madagascar, recrute des conseillers clients, des superviseurs et des pilotes de flux. Intégrez une entreprise qui garantit la sécurité de l'emploi grâce à un emploi stable en CDI. Une grande famille de plus de 1700 collaborateurs à Madagascar. Dès votre intégration, vous bénéficierez de nombreux avantages offerts. Rémunération attractive, transport, ramassage et raccompagnement, cantine, centre médical ouvert 6 jours sur 7. Rejoignez Intelcia, une entreprise internationale à responsabilité sociale. Envoyez votre CV à l'adresse recrutement.madagascar@intelcia.com. Recrutement.madagascar@intelcia.com. Notre équipe vous contactera très rapidement pour un entretien. Aoe! Allo atsika, Pectontsika Malagasy, mitondra tsikitsiky, mampafana amin'ny andro mangatsiaka ary mampangatsiatsiaka amin'ny andro mafana, mampiray antsika e! Pecto! Manafana ny tontolo andronao. Ho avy indray ny fetin'ny ray, anaovy surprise papa e! Pizza bonne fête papa, na à livrer na à emporter eny amin'ny La Gastronomie Pizza akaiky anao. Gastro Pizza io te! Angaha zay ihany? Gâteau bonne fête papa, sady tsirony no maminy. Fête des pères miavaka ho amin'ity taona ity. Pizza bonne fête papa, gâteau bonne fête papa eny amin'ny La Gastronomie Pizza akaiky anao. Fantaro koa fa natsaraina daholo ny vokatra ankafizinao tao anatin'iny confinement iny. Pizza, ny sandwich sy ny assiette kebab, ny soupe tamatave sy ny misao, jus naturel. Ary dia misy ihany koa ny vokatra vaovao dia ny crêpe sucrée sy ny salée. Andramo anie e! Pizza de qualité, pizza de quantité, pizza ho an'ny daholobe. Gouty vous présente Gouty sablé saveur beurre. C'est nouveau et ça fait déjà tourner toutes les têtes. Ah, ce doré, ces courbes, ce goût de beurre si fondant. Entrez dans un tourbillon de plaisir avec le nouveau Gouty sablé saveur beurre. Mmh, Gouty, tous les plaisirs de la vie. Salto chips vaovao be! Tsiro masikita épicé! Avia daholo e! Salto vao mafana ô! Andramo, ankafizo fa tena humm hafa mihitsy e! Salto chips masikita épicé indray izao no malaza! Tsakitsaky vaovao mikarepokepoka sady matsiro be! 500 ariary dia mi-chips e! Aza adino koa ny salto chips chili sy salto chips fromage! Salto, la vie à pleines dents! Tratry ny asaramanitra e! Aza adinoina fa ny 11 hatramin'ny 30 jona izao dia 60 ariary monja ny décodeur miaraka amin'ny formule évasion sady maimaimpoana ny fametahana azy. Sady afaka mijery no manandratra ny vita malagasy hatrany isika miaraka amin'ireo tantara mitohy gasy 100% ao amin'ny Novegasy. Tonga vaingana ary eny amin'ny mpaninjara Canal Plus akaiky anao. Les bouquets Canal Plus. RDJ amin'ny sivy maraina. Arovy ny tenanao, arovy koa ny hafa. Ireto misy fepetra vitsivitsy ahafahana misoroka ny coronavirus. Voalohany indrindra, manasà tanana matetika amin'ny savony sy ny rano. Rehefa mievina ianao na mikohaka dia tapeno amin'ny lantin-tsandry ny vava sy ny orona. Dia atao fahazarana ny tsy mandrora na mandrehoka amin'ny tany. Eo ihany koa ny hoe ataovy fahazarana ny tsy mifandray tanana rehefa mifampiarahaba. Hajao ihany koa ny elanelana iray metatra amin'ny olona mikohaka na mafana hoditra. Ataovy fahazarana ny tsy misikotra orona na mikosoka maso na koa mikosoka ny vava amin'ny tanana. Raha mila torohevitra ara-pahasalamana ianao na misy tranga mampiahiahy dia antsoy ny laharana tariby maimaimpoana 910 na 910. Mirary soa. Tso-drivotra! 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 Satria manodidina 700. Fa izy amin'io l'homme à tout faire. Azafady. L'homme à tout faire zany e. Oa. Hoe ataovy sodia ry tsy fantsio ry miakara Ty tsy. sariko ty andraso ty ataoko photo de profil ty. Ay, ma maisa zany le ty. Sao tsy apoitra an'ilay sainy ako io ako. Ha, Io ohatra ka. zao photo de profil vaovao vao atao soloina ny photo de profil satria fantatritsika tao anatin'izay iray volana izay izany ao anatin'ny seraseran'ny Facebook fa mbola fahatsiarovana ny sefo no nipetraka teo dia amin'ity androany ity dia ho soloina ny slogan hoe the show must go on. Ny resaka seho le teo ange adihevitra mipetraka le izy satria tsy ny Facebook koa no manapaka ny resaka hoe fampisehoana sy ny sisa e. Fa ny olana amiko dia misy influence amin'ny atao hoe opinion na ny hevitry ny maro ny zavatra mipoitra ao anatiny ao satria raha ohatra folo no miteny ao, ohatra ny test coronavirus io e, raha folo no miteny ao an, misy hevitr'olona 100 any ho any mitovy amin'io. Izay olana izay izany an, dia tokony ihany koa ahazaka aloha isika mpanakanto aloha satria za efa niteny an'izay foana hoe za manokana dia mitsetra sy malahelo ihany aho amin'ny fomba nandraisan'ny olona ny eritreritra momba ny mpanakanto rehetra satria Amiko ny mpanakanto olona efa hafa tsy mitovy amin'ny olona tsotra andavanandro. Ny olona rehefa mijery ny mpanakanto amin'ny maha olombelona tsotra azy mitovy amin'ny sampan'asa sy ny sampan'asa rehetra rehetra, ny tsy itovizany dia izy fantatr'olona be izy, malaza izy, arahin'ny olona maso izy, dia somary sahirana izy amin'ny fiainana tsotra andavanandro amin'izay. Ny olona anefa dia tena manafangaro be an'ireo mihitsy raha ny resaka tato ho ato. Maro. Misy namana anankiray mpihira, tovovavy izy. Miresaka am-pahatsorana amin'izay mba zavatra hainy ao anatin'ny fiainana izy. Fa dia tonga dia nohaizina be ohatran'ny inona ohatran'ny dia tena hoe tsy tokony hiteny akory izy fa dia mihira fotsiny ve no ataony? Mba miresaka amin'ny maha olona tsotra azy izy. Ary ianao ilay miteny io misy zavatra mbo tsy hainao koa mety afaka hanesoana anao raha atao izay. Nefa tsy dia tokony atao an'izay ilay zavatra. Misy indray mpanakanto anankiray, lehilahy indray. De rehefa mandeha ny zavatra mitranga rehetra de lasa any amin'ny fiainana manokan'ilay lehilahy no lasa ohatran'ny aparitaka manerana ny vaza-moditra. Mampalahelo ihany izay satria raha ohatra ho an'ny mpanakanto nitondra hafaliana sy fialamboly ho anao de raha ny tokony ho izy fitiavana ny tokony ho setriny rehefa tena le kanto a satria ao anatin'ny mpanakanto kay misy vendrana e. Ao anatin'ny mpanakanto misy tsy de mahay raha ohatra ka resaka samy resaka aloha. Ao anatin'ny mpanakanto misy tena manan-talenta be mihitsy fa tsy mahatafavoaka zavatra tsara izy. Ao anatin'ny mpanakanto misy mahay miaina an'ilay zavatra satria raha tsy hitanisa afa-tsy i anona sy anona mifampitantana, tsy hitanao eny amin'ny arabe izany izy, tsy hitanao miantsena izany izy. Any amin'ny kantona izy dia rehefa eny amin'ny sehatra sy amin'ny internet izy hitanao ao. Fa ohatra hoe ny tenantsika, ny tenantsika, ohatra hoe isika hita eny amin'ny arabe foana sy ny sisa, dia ny matetika hita ao anatin'ilay izy ary izay ilay teneniko izay hoe io namako io rehefa ho avy ny fampisehoana, na izy hangataka laisser passer izy na mijery, andanako eny amin'ny sezany mihitsy izy hoe tianao ihany ve za raha mijery ny fampisehoako ianao satria izao ny teniny hoe izy no te halaza ka tokony hahazaka dia hozy aho physique ange le attaquer-nareo e! Le nifin'le olona no resahanareo, ny volon'le olona no resahanareo an! Io no nataon'i Mboajanahary ho azy ary ny toetrany ao anatin'ny seho, izy ara mbola tsy dia mahay loatra avy amin'ilay zava-kanto e! Ka izy no te halaza dia tokony mahazaka an'izany sy ohatra zay fotsiny ny fehezanteny amehezako an'le Ka eo ankabeazany. mahatonga ny Rabosany niteny an'le hoe ny fiainantsika eto Madagasikara amin'ny ankapobeany mihitsy Ataoko fa hoe ohatran'ny lahy ihany za. no Sao dia hoe efa alaiko sipa alaiko vady. na no lalaovin'ny Facebook. Lalaovin'ny Fa Facebook ny ohatra io, fiainan- ohatra io, fiainam-pirenena ny olana amin'ny lalovantrano Facebook mihitsy. manko dia izao, misy atao hoe influence na akony any amin'ny asa mihitsy ilay izy amin'ny ankapobeny. Ohatra, raha mipetraka an-drenivohitra isika, Ka raha sanatria misy zavatra midifotra ka araraotin'le mpikopak'afo ao anatin'ny Facebook fa ny fampisehoana anao mihitsy no mihena ny mpijery. Zay aloha dia zava-misy zay, zay iainana fa tadidintsika tsara Faly ery hoa ry zareo ko zay ny public. resaka groupe-na fosafosa tato anatin'ny Facebook e, tamin'ny roa telo efa-taona lasa zay. Mbola sarotra ny miresaka an'izay satria tao anatin'io Na i Momota ara lasa pédophile. Ary tao ambanin'izay commentaire sy publication izay, raha 200 no niteny teo, ny 180 niteny hoe tia ô. Azonareo le le izy? Ary misy niteny mihitsy fa tsy hijery ny fampisehoan'io tarika anankiray io intsony tamin'izay. Ohatra izay raisiko izay. Hoe raha ny olona anankiray ao anatin'ny fiainany, satria izy izany ao anatin'ny anonymat no miteny, fa fantatra izy dia tsonkilovina amin'izay dia ianao kay maimbo. Azafady amin'lah lesy fa tsisy tsy hoe Tsy le izy zany ka, tsisy ny an'lah zany. Hoe ianao ry tia maimbo helika mahatsiravina, ianao, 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 ianao. Ianao. Tezitra izy ka, malahelo izy. Ary tsy mety izay hanaovana azy. Olona tsotra io izany teneniko io. Fa ny vulnérabilité na ny hoe tazana ohatry ny écran télé ny mpanakanto a, ianareo nahazo fy sy nahazo soa sy fahafinaretana amin'ny zavatra tsara ataon'ny mpanakanto sérieux manao tsara dia redevable na misy mba trosa ara-tsaina ihany kosa. Ny angatahako izany amin'ny mpankafy Sao ka dia mitovy manana eritreritra réserve aminao amiko. kosa ilay olona? Zay zay ny réserve an'i Larissa, manana réserve amiko ahoana? Tsy olana ka! Réserve ohatry ny ahoana amin'ny toetrako? Fa raha ohatra ka ny kanto ataoko, raha tsy ao amin'ny goany, tsisy olana loatra ka! Tsisy olana ohatra hoe manao mampime aho dia hoe ny an'lah ange ohatran'ny tsy takatra zavatra ataon'lah. Tsy olana loatra satria sarotra ny manambitamby olona hoe mba tongava re mba mijery e! Satria manko efa indroa niteny an'izay izao Larissa zao a! Hoe sao dia manana réserve aminao, réserve ahoana ko tsy avy mba miresaka e! Dia teneno ilay réserve, tsy aleo réserve ampiasaina, tsisy volana e! Ny lahy ange lesy raha tsy kafoniny lah Aha. De ahoana moa zany? Sahirana lahy zany. Enao ka zay le teneniko teo zay. Satria elah goty mihitsy io teneniko io zany zao, tsika sy lahy zany zao miresaka an'ilay izy. Hoe Tsy miditra aho an. Fa herinay ka. Midira moa. Ny mahatonga Goty anah- mi- ah, ah, ohatran'ny hoe goty mipetraka zao. Goty mipetraka Vilana. Goty mipetraka any amin'ilay toerana anankiray fipetrahany goty zany e. Ah. Amin'ny andro tsy any an-trano zany. Ah. Sadaikatra ihany ny olona ny anatona an'lah. Ah, tsy manina. Voalohany misy tahotra ao anatiny. Sady tsy Faharoa matahotra. misy henatra eo anatiny. Elah Sady koa nefa ny mamenatra. biby lava koa elah. Ah. Matahotra koa elah nefa ny efa Ah. satria tsy tian'lah le izy Ah. sy ny sisa. Ah. Fa elah eto zao niteny foana lah teto tamin'ity taona ity Mm. hoe tongava miresaka am- amiko e. Fa tsisy sahy miresaka amin'lah ny olona. Tsy maninona aloha izay e. Satria izay zany efa olombelona tsotra izay. Fa ny zavatra tiako tenenina, raha mahafinaritra anao ny fampisehoana ataoko, raha mahafinaritra anao ny hirahira ataoko, raha mahafinaritra anao ny hatsikana ataoko, dia iny ankafizo raha ohatra azonao ankafizina. Fa raha mahasosotra anao fa maimbo froma rehefa hitanao any amin'ny tsena, dia hozy ianao hoe tsy hijery ny fampisehoana ataon'i Gothlieb mihitsy aho fa izy maimbo froma, tsy maninona mihitsy. Tsy raharaha. Azonareo le le kisarisary le apetraka ao anatin'le izy satria fantatritsika tsara le mpanakanto vehivavy ny ao am-bavany no niresahana. Fantatritsika tsara le mpanakanto vehivavy ny volony no niresahana. Fantatritsika tsara le mpanakanto lehilahy mpanao sarimihetsika sendra nisy nahita tany anatin'ny telefaonina tany ny sariny an'ny fiainany tena manokana de nisy namoaka mba nampalahelo ihany izy. Iny no resahana. Satria satria iny no resahana. De hoe enao ve zany tsy hijery ny cinéma an'le bandy tsony satria izy nihinana an'ry? Zay ilay toe-tsaina tiako Ka tsisy resahana zavatra ao hafa anatiny. eo indrindra manko le izy hoe tsy nisy fampianarana sy toromarika ary Misy hoa artista inona moa zany? ratsy, ratsy tiako tenenina, ratsy ny kisarisary avoakany izay mahatonga ny olona Avoakany hoe aiza? raha ny- ah, ohatra hoe izy misy mamoaka Ay. hoe hoe tena izy indray koa de tena danja be sy manana sy ny ohatrany hoe raha ohatra ka zay ny hitsarana an'le izy de hoe zay rangahy tsy hijery ny zavakanto ataony intsony fa indrisy zatra ho makamo. Hein? Misy indray mpihira tena teneniko anareo fa mivalana mihitsy le fandraisam-peo ataony a. De le mozika ataony tena tsisy arrangement tsara mihitsy a. De rehefa mandeha le hira de ozy ny olona zay kosa rangahy tsy hijery an'izany, marina raha izay. Satria ny hadalana izay mijery hira mivalana indray kosa. Ny tiako Misy tenenina mpihira kle- malaza be. Kanto ny simba. Misy mpihira malaza be a, fa eny ambony scène izany mamalana foana. Satria Fomba vao zao aloha zany miteny de tsara ny mampahafantatra anareo mpihaino rivotra fa misy fitaovana any amin'ny studio afaka manitsy ny feon'ny olona iray raha sanatria mivalana izy. Zany hoe tsy haiko ny anaran'io zavatra io an, fa misy teknisiana anankiray etsy aoriana Le akaiky volombolony mitsikitsiky. no raisiny, le volombolony. Raha zao zany Rehefa fihiran'ilay olona. fandraisam-peo iny, fandraisam-peo iny, Ah. fa eny an-tsehatra kosa aloha Eny tsisy an-tsehatra hevitra e. tsisy hevitra ka. Fa ny fandraisam-peo izy miteny hoe modikodina lesy a. Kitihana le volombolony. Ity tansika ity. Kitihana le volombolony. De amboarin'le zavatra ao amin'ny studio io a, fa tonga de milay be io. Ty raha teneniko an'lah tena faran'izay henjana ny ankehitriny a. Io feo io mihira ahako de ataoko lasa feo an'lah. An? De efa vitan'ny any amin'ny studio zay. Io tarehy io miteny ahako fa tonga de ny orona sy ny maso ny vava, vava sy maso indray mibozy. Inona ny anaran'iny? Tsy haiko ny anaran'iny fa i Nicolas Canteloup efa manao azy. Photo. Efa, oh, Photoshop ve? Ah, le teny ambavahadin'ny ambassade tany Frantsa Photoshop. Fa ny any. Vetivety tompoko fa mbola miteny amin'ny radio vetivety azafady indrindra tompoko ah. De zao no tiako lazaina io, tsy nisy fampianarana na fepetra ka misy birao anankiray aty Antananarivo ka hi-gérer an'le facebooker eto. Tsy nisy fampianarana hoy za sady tsy misy fepetra hoe raha vao manao an'izao ianao amin'ny facebook de ho foanana ny facebook-nao sy tsy misy fampianarana, any fampianarana. Fahalalahana iaraha-manana anie le izy e. Efa de malalaka fotsiny eo an, jereo zany voditongotra eo anao raha hitako nanao piscine tary, jereo ny vavoron-dry Goty Misy tain'elo maina tsy ny azo anaovana telo maina be, test. eh, tsy asiana, zany zavatra zany de mahafinaritra ny mpanao facebook ary mahamaika azy ny hamoaka an'le izy. Jereo i Anna mihinana lasopy tongotr'omby etsy. Eh, fa ela Rava, lesy. Rava ange mahereza lesy Rahery a. Any. Le mofo sak- Le ma- Io moa zany ilazana an'izany attaque personnelle. Attaque personnelle. Ary le izy ary misy efa nidoboka am-ponja. Doboka am-ponja. Mampalahelo a. Ary nisy namana anankiray aza tsy nanana eritreritra ratsy mihitsy fa dia hoe miresaka momba ny mpanakanto ity pejina Facebook ity a, niditra am-ponja izy. Le namana le nitantana an'ilay mafy ny nanjo azy a, izy mitantana an'ilay groupe, tao anatin'ilay groupe dia Ny miteny hoe olana, ny olana ny tsapako slip tao ny Honora anatin'iny raha dia hiverenana amin'ny tapidrano iny resaka iny rovitra dia izao. ny eo amin'ny tandrifin'ilay bon. Ny olana amin'iny tamin'ilay izy dia hitanareo, satria hoa nahazo lalana malalaka loatra ny olona izay mieritreritra fa tsy haninona mihitsy izy ary tsy naninona mihitsy ny olona tao anatiny. Fa ilay Tao mpitantana no anatiny. naninona. Aha. Ilay mpitantana no lasa naninona, izany hoe victime amina paha moa ny fiteny azy. Ary ny ondriny, tamin'iny anie raha ohatra ka ny honohono henoko hoe raha misy 300 tonga eo ny ao anatin'io groupe io dia argument mitombina be ao anatina fotoana fanadihadiana e, fa tsy nisy tonga teo na folo aza. Satria miafina ao ambadiky ny faika aloha anankiray sarotra Zay. mipetraka. Fa ny Hitanao anah ve no tiako le- hikirizana hoe misy influence ao anatin'ny opinion sy ny zava-misy amin'ny asa ny Facebook an-tanàn-dehibe. Misy. Fa raha andeha ho any Anjozorobe aho, miteny amin'ny radio ao Anjozorobe aho, moramora amiko kokoa ny mahazo ny mpijery ao amin'ny Mpijery, sekoly katolika hijery ny fampisehoana atao. Fa ny teto efa tena nisy an'izany mihitsy, tsy nijery ny fampisehoana nataoko ilay olona anankiroa, satria hono. Zao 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 zao, de nony nihaona tany amin'ny lanonana hafa, tonga taty amiko aviavy be le ramatoa, ka ianao ohatran'izao, ka ianao ohatran'izao. Zay le mifanena, mifanena. De niteny zavatra taminy am'zay aho, de niteny zavatra taminy am'zay aho, de hoy izy, ka i anona mihitsy ange no niteny zavatra tamiko an'izany e! De hoy izy, io ara jereo ao anaty masoko aho madama. De miteny aho, mpandainga zany zaho eto anoloanao, fa iriny atokisanao kokoa hiteny zavatra momba ahy. Ohatrohatr'izany ny fifandresen-dahatra, elah zao miteny ahy maimbo froma ako, any e! De le olona efa ampisehoko anazy zao ny kiraroko, rofy, De izy miteny karaha anao raha mihitsy miteny hoe maimbo froma ianao e. Sao dia tamin'ilay kiraro anankiray kosa ianao no ninono. Le anka ny droite no Raha kiraroko ary very tany Marovoay, nalahelo anie aho e! Ilay ilay tirigote e! Tiako ange iny kiraro iny e! Very tany Marovoay iny kiraro iny. Ah, mampalahelo anie e! Froma fa tsara. Dia eny, fa izany rehetra rehetra izany. Izany moa izany dia zavatra iainantsika ankehitriny satria nisy ny aretina nitsahatra ny fampisehoana dia nitsahatra ny lanonana samihafa fa misy kosa hoa fangatahana am-pitiavana ary za dia mamelona an'izay lakolosy izay foana eo am-piandrasana ny mpandraharaha. Ny mpandraharaha manko a efa azo atao hoe orinasa ny producteur. Isika Efa niaraka orinasa Goty e. ny tompona sonorisation vaventy. Marina fa mafy ny alahelon'ny lahy. Mafy ny fahorian'ny lahy. Mitondra hevitr'olona maro foana aho io a. Eh, eny ary na Fa tsy misolo tena ny rehetra. Eh. Ah, mazava tsara Hevitr'olona kosa. maro fa tsy Fa tsy misolo tena ny misolo tena ny rehetra. Mangitikitika ny ny vavan'ny lahy te Za zao hihira. efa tsy dia mahay Mangitikitika ny mihira. tongotr'ny lahy te Fa hiakatra Jezo zao sehatra. efa tsy Fa haiko mihitsy. fa zao, fa zao, milaza kosa ry zareo hoe ianareo aza mba mbola miasa ao amin'ny radio. Goty, Francis. Francis moa lasa mpiasana ministera, mpanakanto izy ireny. Fa ny sasany aminareo ange hozy izy sady tsy mahay manja- manjaitra kiraro, sady tsy mahay mamafa birao mpa- inona iny, birao Ah. mpanjakana. Ty zao resaka navoakan'ny Tsy mahay namana mihitsy hozy izy, tsisy mpankafy n'inon'inona baolina kitra. ataony mihitsy. Ah. Fa mipetraka izao. Namana sasany hozy izy lasa député ny namanareo sasany. Eny oa, ireny hozy mbola mandray vola foana. Fa ny mpanakanto sasany, ohatra, Azafady lesy zandry ah! Njakatiana. Njakatiana moa maninona io? Raha ohatra hoe misy ohatra hoe Ohatra zany e. Ah, zavatra- Tenenin'ilay olona mihitsy ah, ohatra hoe Njakatiana zao izy fantatra fa tsy manao inona ankoatra ny mihira izy ozy. Bodo ary izy manao sary. Coucou Bodo. Ataovy ny sariko. De sahala amizay zany filazan'ny Mahafinaritra olona. ireny efa voatonona ireny. Eh, mahafinaritra daholo. Fa ny faniriana- Ny olona mahafinaritra ny Ny sahako tononina amin'ny faniriana- radio. Faniriana dia ny fahafantaran'ny olona rehetra fa ny kanto voalohany indrindra tsy mpihira fotsiny. Ao ny hosodoko, ao ny teatra. Ny cinéma aza zao afaka mivarotra an'ilay DVD. DVD, Ao ny haisoratra. Ao ny haisoratra sy ny sisa. Tamin'ny fotoana tsy nisy aretina sy tsy misy fanajanonana ny resaka zavakanto aza anie dia fantatritsika tsara fa ohatra contrat, misy contrat ve lesy any? Misy any. Mba mifampitsinjo ihany ary mifampitantara ihany. Ato aloha ny vaovao henoko aloha fa dia hisokatra ny trano fanaovana sary mihetsika. Efa mahafaly anahy zany e. Za faly ho an'ny hafa rehefa misy an'izay. Ny fantatra moa amin'izany zao dia ny ery andrefana sy ny atsy Ambodivona tsara rehefa misokatra satria ny fepetra ohatry ny any Frantsa amin'izao ny salle fijerena an'ireny dia misy hoe eto mipetraka, eto tsisy mahazo mipetraka, eto ny train, eto tokony dia samy mba tongatonga saina fotsiny aloha izy mitandrina dia hita eo e, ho hita eo ny momba an'izay. Fa ilay izy manko en l'espèce n-dRadanoara ny efitra fandraisana ohatra hoe ny espace izay fantatra ho avy fa fara fahakeliny 1 tapitrisa ariary ny lany amin'ny fikarakarana azy fotsiny mandritra ny iray volana. Fara fahakeliny izay teneniko izay. Ny fiaramanidina raha Airbus A trois cent quarante a, 5000 euros isaky ny diovina. Contrôle io zany a, contrôle mety hoe diovidiovina, mety misy contrôle technique sy ny sisa. Un mille, 5000 euros. Zany hoe ny espace anankiray tsy hanonona tsika. Raha mandeha izy misy Inona moa ny mariage anaran'ny efatra toerana misy isam-bolana, an'i an? Filoha Ravalomanana? De any Merikasina. Merikasina, tato. De misy olona 40 eo eo a, le mandray vola amin'ireny espace ireny. I Merikasina. Reny koa zany a. Misy I Merikasina. Ah. Merikasina hoa. I. Re, renika, I. reny. Merikasina. Reny, reny espace reny. I misy I kely, I lehibe eo alohany. Reny ka, reny espace le mahazaka 500 reny. Anao 50 izy a, fantatrareo ihany fa ny roplanina hiainga dia enina ny olona ao anatiny ve? Tena perte izy ka. Ka perte izy perte fa zao zao tsika ho an'izay mahafantatra an'izany Fa misy le hoe atao enina ao hoe anatin'ireo Ouigo, ve? misy ny Ouigo zao lamasinina efa haingam-pandeha ireny Ah. raha vao tsy 85% taux de remplissage tsy afa-miainga io fa maty antoka De de ho ahoana ity? subventionné-na ve? Izay indrindra Nefa manko. am'zao am'zao tsy mahafeno izy de nijanona izy aloha. Hmm. Ny espace zany zao folo no tiako ho tantsaina fa namako ireo. Izy rehefa miteny ka hoe nareo espace manana surface financier nareo de mbola mahatahiry nareo de mihinana nareo ary le olona 40 omena an'le karama zany hoe le le asa tse- atselika sy ny asa raikitra isaky ny misy mariage eo ohatra de mandray ataontsika hoe 50 ny olona anankiray le le provisoire kely le le temporaire de avy eo misy ny mandray karama isam-bolana zay mpiasa raikitra an'io espace io fa tao anatin'ny telo volana niampy ny saison morte hozy le namana nifanena tamiko omaly efa ho enim-bolana zany zao a no nampoelana ny ganagana. Tsy maintsy tsisy Mihiboka. nininona tao anatin'io toerana io ka, tsisy ka. Ay, Tsisy hitako hoe espace io nihiboka ny teneniko lahy io. sy ny vavy. De ampitaha am'izay tsika, lay 55 le mpivarotra atikena any sy le Jérôme. 30 an'le mpioty voankazo sy le 50 an'le colporteur le mitondra le entana de miantoka hein sy le iray hetsin'le olona efa mpiantoka de mivarotra de mahalafo amin'ny grossiste sy ilay iray tapitrisan'ilay olona mampanofa trano sy mampanofa sonorisation sy ny sisa fa misy olona 40 teneniko teo mandray vola mitovy an'ilay mivarotra kely Le etsy. bandy regny averiko fa hery raha hery zay. Iza? Heveriko fa raha hery za zany raha Président. président. Le espace le 500. Ah, le raha hery za le DJ. Ay. Ay, le izy ah, Fa iza fa iza anara le espace? Tsy fantatro zany. Tena zao zao kosa aloha e. Tsy miraharaha zay ambony Eh, zay. Tsy mety mahafa-po mihitsy Zao, photo ah. de profil koa teo. Ah, Ny ao amin'ny centre fiscal zay ohatran'ny somary ohatran'ny nampi- nampitolefika ihany le izy. Zareo kosa aloha zany ohatra ho teneniko ve ty re? Teneno ary le fivorian'ny SIM sy ny fivorimpamaha sy ny fanjakana. Ahoana ho le Tsy fantatro, tsy fantatro zay tena Ah. feha zareo tao. Fa ny anahy zao ohatra zao zany e, ity mpamatsy ahy ity, aleo ataoko an'izay angamba. Hoy izy ity mpamatsy ity hoe tsy omeko entana intsony ianao raha tsy mampiseho fa nahaloa ny ary amin'ny centre fiscal tamin'ny taona 2020. Ny hafa tehiriziko be ato le izy de aleo aloha avoaka ka. Aleo eto tohizana. Tena ohatran'ny Nareo efa tratran'ny mitolefika zany? aho. Zany misy lohana kely amin'izany. Indraindray. Ah, enga lahy nihinana tolotra koa. Le fantsona koa reny tandremo reny. a. Ah, raha raha mbola Ka- t-shirt izy dia malefaka be. Aiza. Ka eh, ah, tsy fantatra zany zao am'izao fotoana izao ny fepetra niraisin'ny fanjakana momba an'izy io zany hoe fa ny orinasa mpamatsy anankiray de niteny hoe Monsieur Honorat tsy omena vokatra intsony ianao raha tsy mahaloa ny hetran'ny inona moa hetra moa zany filazan'ny ny alohan'ny Fanjakana. fanjakana le entiny miasa amin'ity fotoana ity zany hoe tamin'ny volana marsa no tokony ho fiafarany Isaky ny faran'ny taona iny tonga foana na Hetra moa ando hetra moa zany any amin'ny mangetra. foibe-ketra. Mangetra. Ny filazana. De za zany zao a fanjakana nefa niteny hoe mbola tsy mangetra aloha tsy mangetra aloha zany a amin'ny Mety le ty taona fehezanteny ity. le rafitra iny Eh. asiana tovo ohatra zany zao hoe namanina ny mampiasa hetra lasa hoe fiarakodia ny mangetra. olona anankiray de ah, miasa io fiarakodia io mampidi-bola io a de mangetra izy zany de nefa niteny ny fanjakana tao zay hoe mbola tsy takina aminareo aloha ny hetran'ny ty anty satria noho izao toe-draharaha zao ny a- mitovy tsisy valaka amin'ny taxi borosy anie ny olona manana ny voiture de location e zay tsy miasa à location n'inona à l'occasion de de funérailles occasionnellement tsisy hoe lasa me miresaka an'izany ange ao anatin'ny fotoanan'le likiliky e hoe enga anie enga anie hisy ho faty ka andeha hanofan'ity taxi be-ko ty zay tsy niasa tamin'ireny indrindra fa ny taxi borosy Ah, zay mbola amboarina tsy kely miasa ny fanontaniana aiza re zao misy aiza fianakaviana re misy manana maty havana zao hoe maty mba ahafahan'ity Tsy taxi izay kokoa borosy nefa ty no angatahany. fa Fa ny fijerena ny zareo manokana satria tsy nisy mihitsy ny tombatomba maso nankany amin'ny euh, mpita- chauffeur Mpanao an'izao na na mpanao taxi an'izao. Taxi borosy. Mhm. Mm. Zay ny zavatra tena Mampalahelo zalahy, angatahan zareo mety hoe tsy de tena izy zareo no faty. Ah, ah, rehefa tonga any amin'ny resaka kivalavala le izy de mandalo amin'izay resaka izay mihitsy ny hoe ianao manana quatre quatre Nissan, ianao manana Toyota, za manana Jeep, ry man ireo bandy le mpampanofa tomobile tingenan'ny vazaha mandeha ambanivolo ireo anie tsisy fika mihitsy e, tsisy. Ary raha hanantena indray ianao, Ny ato ho lalana- ato ho avy ny grande vacance dia Tsisy saison oa. ny tourisme. Tsisy, tsisy, ireo zany le mpitondra vazaha, touriste, mpizahatany, tsisy, tsisy, tsy, tsisy mihitsy ireo. Raha misy fahoriana midona ny fianakaviana anankiray ma- ma- mamangy eo fahoriana tompoko any nareo any Ambohidratrimo azafady indrindra. Eny eo Azafady. Ankadivory koa raha mba maheno. Dia Oadray marina. tsisy olona hanofa quatre quatre tena hoe any misy ihany. Fianakavianay zao nandeha nandevina nanofa quatre quatre. Sady voafetra le mandeha. Izahay nandeha nandevina nanofa quatre quatre. Satria Dia ny hitan'ny olona olona efatra amin'izay, dimy. nareo ara mahofa quatre. Nareo ara mahavita manofa quatre quatre. Voatery tsy Nicolas maintsy Rajon. noho ny fifankatiavana sy ny any amin'ny fianakaviana. Ny mpampanofa quatre quatre fitondra vazaha zany io resakitsika io hoe tena kivy ireo. Ary tsy vitan'ny kivy ireo fa rara kivy ireo. Rara kivy. Mahita ny an'ny sasany mba mandeha. Ny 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 ady hevitra tokony Ty sira ho lava farany le le izy. hoe le hoe anasana an'le olona le mahay le momba ny ara-toekarena satria ny tompon'andraikitry ny orinasa anatina fikambanana ny SIM, ny GFP sy ny Fivmpama sy ny GEM nihaona tamin'ny fanjakana. Dia ny fanjakana Ny ao nanao kabary tamin'ny Antsirabe faran'ny fo herinandro aho. momba ny hoe plan Marshall, ny hoe plan de relance économique satria ny firenena miodina hoa amin'ilay resaka quartier ery amin'ny 67 fa miodina izy amin'ilay eto antenatenany koa. Amina asa ngeza be izay teneniko mitovy amin'ilay espace teo a. Fa ny firenena espace anankiray izay mampiasa olona iray tapitrisa ohatra, roa tapitrisa. Isan'izany ny mpiasam-panjakana sy ny olona misotro ronono. Izay hatramin'izao. Je vous aime les gars. Efa herintaona izao. Izay anisan'ny nahatonga ny resaka natao le teo. Satria misy cheval de bois hoa dia miodina fa tsy ampy menaka. Raha vao tsy tena miodina io a, tsy maintsy sérum no iodonan'ny zavatra. Azonareo? Izany hoe miaina amin'ny fomba artificiel le firenena raha vao tsy averina miodina tsara ny vokatra mitarika consommation. Zay foana tiako hiverenana Sira farany ho amizay. azon'ny olona. Sira farany Tena ve sira baka farany. farany? Ah, lefa Nitaraina ilay rangahy mpanao ody may. Fa hoe? Fa tsisy pile tsony izy amle mandrora eo amle may. Malahelo izy. Ny zavatra fanaony manko dia alainy ny rora vao maraina dia angoniny anaty kapoaka ary efa miandry eo ilay pinceau. Ka zao ny hafatra ny amin'ny zafikely. Raha tonga eo ka misy mitady mpanao ody may a, raiso le kapoaka io dia alaivo le pinceau a, dia hosory eo amle may. Teo amin'ny sofina manandrifindrify amin'iny fiorifany ankavanana iny may ny an'le zazakely. De izy le mampalahelo le le izy fa de izy le sira marikivy le izy a. Tsy misy an'le hoe po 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 tso zany teo a, fa le rora ingahy-rainy ao anaty kapoaka no hosorana amin'ny pinceau ohatr'izao eo am'le. Inona ary izy ataony hoe mba tehirizany anaty frigo. Tsy afaka ka, tsy afaka. mety. Any ambanivohitra izy no mipetraka, Ay, tsisy moa any frigo any. ambanivohitra, ah, ty Fa izy moa zany de manao fitarainana hoe malahelo aho tompoko satria tsy afaka mandrora eo amin'ny ratran'ny hay may. Hay moa zany no atao hoe may. Eh, hay. Hay eo am'le hay am'le olona fa de enga anie ho vita ity resaka confinement ity ho maîtriser. Fa tsy hita intsony, mba nanao fika hafa izy, vidy an'le. Sao tsy azon'ny olona ary Rahonora Ha? Tsy Ny azo- rora azony ka. voarara Bomba. tompoko manipinipy Azony ka. rora ery ay. Eny hafa. Izy zany zao a, nitady an'ity izy tao amin'ny station Shell. Io sao dia Shell, manisy ohatran'ny eh. maromaro, eh, dia ataony eo ny rorany a, dia mampalahelo le mpanao ody ro-, le mpanao ody may iny zany tena ndry tsy hita hoe ary ihany kely. Ty hoa misy Rahampitso arivo indray, ariary, a. rahampitso sabotsy. Ah. Inona moa no tsy efa entin'ny rivotra e? Tsy miova fandaharana. Rivotra tsy miala aminao izany! Ohatran'ny fahalalanareo azy hatramin'izay ihany an! Rivotra ahitanareo ny hevitry ny samy hafa mokondoha kanefa dia mitovy hevitra. Vava efatra, hevitra iray. Gottlieb, Eric, Honorat, Francis Dupont. Ny fandaharana anefa dia tsy mialon-jafy ka mampiditra ireo manam-pahaizana manokana momba ny toe-javatra anankiray. Alatsinainy, talata, alarobia, alakamisy, zoma, sabotsy. Manomboka amin'ny fito ora sasany ka hatramin'ny sivy ora sasany maraina. Sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikanikany ianao miraikitra e! Tsy mandeha amin'ny zelone fa tianareo foana e! Orange. Galana, miaro ny fahasalaman'ny mpandeha taxi-be. Alu, distributeur de menuiserie aluminium. Moustiquaire manomboka amin'ny 495 000 ariary. Tonga vaingana ary eny amin'ny Alu Alarobia. Alu, distributeur de menuiserie aluminium. Dada, olom-banona tokoa andro any noho ianao. Teo foana ianao nanoro sy nanohana ahy tamin'izay rehetra nataoko. Mikatsaka ny soa sy ny tsara ho ahy hatrany ianao ry dada. Ka noho izany rehetra izany dia mirary fety sambatra ho anao aho. Mandritry ny fetin'ny Ray, porofoy aminy ny fitiavanao azy miaraka amin'ny P 5000. Antso hatramin'ny 2 ora sy 53 minitra. Tolotra manan-kery 7 andro miampy internet cadeau 100 mégaoctets. Tsindrio ary ny 224 étoile 7 étoile 2 raha hampiditra ny tolotra amin'ny kaontinao ary ny dièse 123 dièse raha ho an'ny mpanjifa hafa. Orange. Nomandry mamy ny Socolait. Efa io foana ny tsikaritra na mitsikitsiky na lehibe. Tsy maresy na dia maro mpakatake. Fa miavaka amin'ny rehetra andro mandry mamy Socolait. Nafangaro amin'ny kafe na vary gasy. Tavy amin'ny ronono velona vita malagasy. Ronono mandry tsy totaniela. Sanandro ronono mandry mamy Socolait. Tsy mamanam-paharoa. Socolait, ny tsiro tena izy. Eh! Dia mandeha ny 60 taona fa tsy isan-taona a! Mila atao milay! Boaka laza fa 60 taona milay miaraka amin'ny finday milay! Finday milay! Efa misy antso 60 minitra sy SMS 60 makany amin'ny tambazotra rehetra ary 600 mégaoctet anaovana internet milay! Izany dia amin'ny vidiny milay 250 200 ariary monja! Vonjivonjeo fa tolotra manam-petra manatona ny mpanjara Airtel akaiky anao. Airtel. Ho avy indray ny fetin'ny ray, anaovy surprise papa e! Pizza bonne fête papa, na à livrer na à emporter eny amin'ny la gastronomie pizza akaiky anao. Gastro pizza io te. Angaza ihany, gâteau bonne fête papa sady tsirony maminy. Fête des pères miavaka ho amin'ity taona ity. Pizza bonne fête papa, gâteau bonne fête papa eny amin'ny la gastronomie pizza akaiky anao. Fantaro koa fa natsaraina daholo ny vokatra ankafizinao tao anatin'iny confinement iny. Pizza, ny sandwich sy ny assiette kebab, ny soupe tamatave sy ny misao, jus naturel. Ary dia misy ihany koa ny vokatra vaovao, dia ny crêpe sucré sy ny salé. Andramo anie e! Pizza de qualité, pizza de quantité, pizza ho an'ny daholobe. Le hit sur RD.